Mamerina ny fiarahabana amintsika tsirairay avy amin'izao fotoana izao. Ho anareo izay tsy afaka nanatrika ny alim-bavaka omaly, nahafinaritra ny fotoana. Nahafinaritra ny ny vavaka izay natao, nahafinaritra ny fandravana an'izany atao hoe mandan'i Jeriko izany, ary dia mbola averiko eto foana ihany na ho antsika izay tsy nanatrika ary hoe ny mandan'i Jeriko izay eo anoloantsika dia rava tao anatin'iny alim-bavaka iny. Betsaka taminareo no tsy tafiditra en direct, betsaka taminareo mety tsy nisy crédit, fa tsy adinonay ny nitondra am-bavaka anareo ka dia mahereza, mahereza Dia aza aza kivikivy zany tsony a, dia mandrosoa fa efa nora mino tsika, miara mino tsika fa noravain'Andriamanitra tamin'iny alina iny a ny mandan'i Jeriko a izay teo anoloantsika. Amin'izao fotoana izao dia hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra sahady indray tsika. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra anefa tsika dia a mbola hanao hira aloha tsika, hanao hira anankiray na roa tsika afahantsika tena tafiditra, afahanareo miomana koa any an-tokantrano any maka toerana fa dia hihaino toriteny indray tsika, haka sakafom-panahy indray tsika amin'izao fotoana izao. Araka ny teniko taminao teo moa hoe alim-bavaka omaly a, fotoam-bavaka androany a, vavaka fiambenana rahalina a, tahaka izany, tsy hijanona io, tsy hijanona ny fandrosoantsika ara-panahy, tsy hijanona ny hazakazaka ataontsika raha tsy tonga eny amin'ny rahona lanitra Jesosy ka andeha ataontsika miaraka ity hira ity manao hoe hanaraka anao aho Jesosy a. Na rahoviana na rahoviana dia n'aiza n'aiza dia hanaraka anao foana aho. Mety misy fotoana reradreraka ianao, reraka ianao izao nanao alim-bava kanefa androany tsika, Andriamanitra ampody ny herintsika fa dia ndao hihira an'izany hira izany tsika hoe Tompo a, hanaraka anao izahay. N'aiza n'aiza any an-tokantrano any dia hiara-hira tsika hiteny manao hoe Tompo a, hanaraka anao izahay a. Amin'ny andro rehetra iainanay. Aleloia. Na dia ho sarotra aza Tompo a. Na dia ho sarotra aza ry Jeso, Lalana ho tiaviko. Vonona Tompo a. Vonona Hanaraka Anao foana anao foana. foana. Aleloia. Na dia tafio-drivotra. Na dia ho tafio-drivotra N'inon'inona tafio-drivotra izay manoloana antsika. Tsy maintsy ho atrehanao re indraindray. Tsy afaka ho sakanana ny tafio-drivotra fa ianao ve vonona hanaraka an'i Jesosy foana? Aleloia! Na dia ho sarotra aza ry Jeso, lalan'izay hosiaviko dia vonona aho hanaraka anao foana. Izay aty vonona fa ianao any ve vonona? Na dia ho tafio-drivotra Mety hisy tafio-drivotra, mety hisafotofoto ny ranomasina. Oh, mety maro ny zava-tsarotra eny an-dalana eny. Fa vonona ve ianao? Fa tsy ny tsara ihany ny iarahantsika amin'Andriamanitra. Ary Andriamanitra tsy niteny hoe tsy hisy ny olana. Fa Andriamanitra kosa nanome toky anao fa na handeha handalo tany efitra ianao, na handalo loza, na handalo ady, miaraka aminao Andriamanitra. Miara-mino tsika amin'izao fotoana izao fa rava ny mandan'i Jeriko. Rava ny olana. Hiditra amin'ny lalana, lalambe an'ny fitahian'Andriamanitra ianao amin'izao fotoana izao. Fa aoka tsy, aoka tsy hadinonao fa misy koa ny olona tafiala amin'Andriamanitra anatina fitahiana. Misy koa ny olona rehefa valy ny vavaka, misy koa ny olona rehefa azo izay ilaina tamin'Andriamanitra dia mihemotra ihany koa. Fa za te hiteny aminao androany, tsy hitantaranao tany efitra aho. Tsy hitantaranao ady intsony aho androany, fa hitantaranao kosa fa ny fahasoavan'Andriamanitra afaka hanaraka anao amin'izay rehetra alehanao. Fa ianao ve vonona hanaraka an'Andriamanitra? Hiara-hira aminay ianao androany. Ka ndao ataontsika izany hira izany hoe, Tompo a, hanaraka Anao foana aho Jesosy a. Aleloia. Aleo tafio-drivotra aza tsy maintsy mbola atrehiko. Vonona aho hanaraka Anao foana foana. Na dia ho sarotra aza ry Jesosy, lalana izay hodiaviko dia vonona aho hanaraka Anao foana foana. Hanaraka Anao foana aho, hanaraka Anao n'aiza n'aiza misy ahy, hanaraka Anao foana aho satria namonjy ahy Ianao. Aleloia. Hanaraka Anao foana aho, hanaraka Anao n'aiza n'aiza misy ahy, hanaraka Anao foana aho satria namonjy ahy Ianao. Aleloia. Na inona n'inona zava-miseho, na ratsy na soa eo amin'ny fiainana, na ratsy na soa, na ho tahin'Andriamanitra ianao nandalo ady, inona ny any am-ponao? Hanaraka anao foana aho, hanaraka anao n'aiza n'aiza misy ahy, hanaraka anao foana aho satria namonjy ahy ianao. Manaraka anao foana aho, manaraka anao n'aiza misy ahy, manaraka anao foana. rahoviana na rahoviana Jesosy. Alléluia. Alléluia. Mino aho fa miara-mila aminay ianao any an-tokantrano any. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy ô. Hanaraka anao, hanaraka anao, hanaraka anao. Maraina atoandro hariva Jesosy ah. Latsinainy hatramin'ny latsinainy hanaraka anao. Amen. Andro aman'alina Tompo ah. Matory izay miaraka aminao, mifoha izay miaraka aminao. Aleloia. Midi-pidinana miaka-piakarana miaraka aminao izay Jesosy ah. Aleloia. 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 Mino aho fa niara-nihira taminay ianao androany. Andao tsika hanao an'ity hira fanoloran-teny ity androany. Andao tsika hiara-hanao an'ity any an-tokantrano any. Hoe Tompo ah, Tena vonona aho. Inona moa za Jesosy? Fahasoavana tsy fahasoavana ange raha lazaina Barbara ny fidianan'Andriamanitra antsika e. Mba hiaina an'izany. Hiaraka amin'Andriamanitra. Andriamanitra manaiky hiara mandeha amintsika. Aleloia. Za misaotra anao a. Fa mba nofidina ho mpiasanao. Ka na dia tsy mendrika aza, tena farak'izay tsy mendrika Jesosy a. Aleloia. Nomenao anjaranao izao asanao izao. Aleloia. Zinona moa Andriamanitra ô, zinona moa ty Zeza. Zinona moa ambatinenao. Aleloia. Mpanota tsy mendrika tompoko. Tsy mendrika akory antsoina hoe mpanompon'Andriamanitra. Nefa indro fa toloranao an'izao fahasoavana izao. Raha mahatsapa voakasika izany ianao dia asalato ny tananao amin'ny toerana izay misy anao ka ambarako eto izao. Ambarako eto izao. Foko ary entiko manao Jesosy ô. Aleloia. Atolory indray ny tenanao amin'ity androany ity. Atolory an'Andriamanitra indray ny tenanao amin'ity androany ity. Fa raha misy zavatra tsy mahakaleo an'Andriamanitra dia tsika manolo-tena. Manolo-tena ianao alina, manolo-tena ianao androany. Atolory fa tsy mamonamonaina an'Andriamanitra ny fanoloran-tenanao. Ny fitaovana eo am-pelatananao. Tsika rehetra izay mianatra toriteny, teneno hoe Tompo ataovy fitaovana mahery vaika eo am-pelatananao aho. Misy fanomezam-pahasoavana eny aminao eny. Teneno Jesosy hoe, Jesosy a, ampitomboy izany dia ao hivoaka, aleo hivoaka avy aty amiko ety, antarako ny ampahindahinao. Ho vadiko izany hoe Zava-mifanohitra amin'ny baikonao. Zava-mifanohitra amin'ny baikonao. Ka hitondra ny fiangonana aho, hanao ny fanaon'izao tontolo Asandrato ny tananao. izao. Ambarako eto e. Oh, Jesosy ô. Ny fahafoizan-tenako hanompo Anao. Afoiko mihitsy ny tenako hanompo Anao. Tsy handraraka iny mpiandoha Jesosy ah. Oh Jesosy ô. Fa tenanao ny asanao tokoa. Fa tenanao ny asanao tokoa. Ka na ny saiko. Ka ny saiko. Ny antoko ny aretiko ny fanahiko Jesosy ô. Foiko aretiko manao Jesosy ô. Foiko ary hoentiko manao. Tsy manefy izao fanompoko izao. Toa ô izao ririko. Dia ny fanahinao anomba. Mila momba anao Andriamanitra. Fa raha Andriamanitra no momba anao a, dia tsy misy matohatra anao. Ka na asa taona fivoriana. Tsy ho aroharoako faharatsiana. Aleloia. Tsy aroharoko faharatsiana. Jeso mba ataovy ihany koa. Fa ianao tsy afoy na saraka. Ianao tsy afoy na saraka. Raha ianao no miaraka amiko Tompoko. Tsisy asa tsara izay tsy efako. Asandrato ny tananao amin'izao fotoana izao. Atolory ny tenanao. Ka ambarako eto e. Tsy anaraka iny mialoha. Fa tena anao ny asanao tokoa. Fa tena hanao ny asanao tokoa. Ka na ny saiko. Ka ny saiko na ny aiko, ny androko ny areko ny fanahiko. Foko aretiko manao Jesosy. Foko ary hoentiko manao, tsy manefy izaho fanompoko izaho. Na ny saiko na ny aiko, ny androko ny areko ny fanahiko Jesosy. Foko aretiko manao. Foko Alléluia. ary hoentiko manao, tsy manefy izaho fanompoko Alléluia. izaho. Alléluia. Mino aho fa tany anatina hafanam-po nanaovanao an'izany hira izany. Mino aho an, fa anao tany an-tokantrano tany, voakasika ny fonao. Fa hira mahakasika ny fo tokoa izany rahalahy sy anabavy-malala, ny fanoloran-tena eo anatrehan'Andriamanitra. Inona moa tiantsika ho atolotra eo anatrehan'Andriamanitra? Fa inona moa tiantsika sy ny fahalotoantsika sy ny fahotantsika? Fa fahasoavan'Andriamanitra ny haneken'Andriamanitra anao ho isan'izany olona hanao ny asany izany. Ka dia hialoka eo ambany elatr'Andriamanitra isika ao anatin'ity hira ity. Alohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra, dia ataontsika izany hoe, Andriamanitra ô, eo ambany elatrao ny fialofako, eo ambany fialofanao. Hanao asan'Andriamanitra ianao an, eo ambany elatr'Andriamanitra. Tahian'Andriamanitra ianao an, ataovy eo ambany elatr'Andriamanitra. Mandalo ady moa ianao dia efa tsisy ohatry ny eo ambany elatr'Andriamanitra. Dia ataontsika rehetra izany hira izany an. Aleloia. Miaraka miafina eo amin'ny fanatrehanao, Mankatò ny Avo Indrindra, Manao manamasina azy irery, eo ambany elatra. Eo ambany elatr'Andriamanitra ny toerana tsara indrindra. Eo no tena toerana azo antoka indrindra amin'izao fotoana izao rahalahy sy anabavy malala. Aleloia. Eo ny ahitana fifaliana, eo ny ahitana fahasoavana, eo ny ahitana fiarovana, eo ny ahitana ny zavatra rehetra mahatonga ny olona anankiray tsy ory ny zava-tsoa, tsy hanan-java-mahory. Dia eo ambany elatr'Andriamanitra. Aleloia. Ambany elatra, eo ambany elatra. Miara-hira aminay nareo amin'izao fotoana izao an. Narivo arivo. Arivo arivo no lavo manodidina ilay ratsy mifofo ny aina manao izay aby tsy tsy akasika anao zany dia tsy akasika ahy zany raha ao ambany elatr'Andriamanitra ny fialovantsika. Ilay fefena nonenako. Narivo arivo no lavo e, no lavo manodidina. Arivo ny lavo manodidina anao fa ianao an, tsy ho lavo izany ianao. Ianao tsy hitsingidina mandrakizay izany. Tsy hakasika anao ny loza, tsy hakasika anao ny fahafatesana, tsy hakasika anao ny aretina. Raha eo ambany elatr'Andriamanitra ny lofanao. Aleloia. Ilazako ny asaiko. Dia tokony ho any amin'ny fiarovako e Andriamanitra atokisako sy Atokisako sy nofo tsy natoky ahy Fandikako sy ny Andriamanitra atokisako sy nofo. Aleloia. Mino aho fa ao anatin'izany izany no hahatsapa mihitsy ianao ambany elatr'Andriamanitra. Aleloia. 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 Iomako manantsika anatin'ny toriteny izany izy izany. Tsy akasika anao izany. Aza matahotra ianao fa tsy akasika anao izany. Ny any lazaiko dia tsotra ihany. Ny ady ny any lazaiko dia ny Tompo no any ihany fiarovako e. misy atahorako e Andriamanitra atokisako sy inoako Lazaiko ny amin'ny lazaiko dia ny Tompo no anian'ny fiarovako e Andriamanitra atokisako sy inoako Tsy manam-pihaza na ny fandrika aza tsy misy atahorako e Andriamanitra atokisako sy inoako Ny Andriamanitra Aleloia Ny Andriamanitra atokisako sy inoako Aleloia Mino aho fa nahery ianao tratry izany hira izay nataontsika izany a. Aoriana toriteny mety mbola afaka hanao hira ihany a. Andravahantsika izao fotoam-bavaka izao a. Fa tonga anao tena hivoaka eto androany dia mahery. Mivoaka eto ianao androany dia mitraka. Mivoaka eto ianao androany feno fifaliana. Avy mihaino toriteny eto ianao androany voky ny fanahinao. Tsisy ininona hampatatahotra anao izany intsony. Tsy misy ininona hampierikerika anao izany intsony. Fa olona tena feno fifaliana ianao. Olona tena feno fahatokiana ianao. Aleloia. Aleloia. Haleloia! Dia hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra ary tsika amin'izao fotoana izao a. Milohan'ny zavatra rehetra dia hivavaka tsika. Hivavaka tsika mba hahatonga an'izany tenin'Andriamanitra izany a tena hanorim-paka ao anatin'ny fonao ao. Hivavaka tsika ho an'ny tenin'Andriamanitra. Jesosy a, misaotra anao izay ny amin'ity androany ity, misaotra anao izay raha tonga indray ny fotoana izay henoinay ny teninao. Jesosy a, maniry izay androany. Tena hisy hafatra mihitsy tena hoe ho anay manokana, tena sur mesure ho anay, tena hoe ho atokana ho anay tsirairay avy izay mino androany. Tompo ô, vangio ny olona rehetra any amin'ny toerana rehetra izay misy misy an'izao fandaharana izao, izay mandray an'izao fandaharana izao, na aiza na aiza. Mety misy olona eto Jesosy amin'izao fotoana izao a, any anatina hopitaly. Fa mety misy koa eto androany olona any anaty lapa soa. Jesosy ô, fa ny teninao dia navotsitra ho an'ny olona rehetra rehetra izay vonona handray an'izany. Ka matoky aho Jesosy androany fa hisy ambara sarangan'olona betsaka, hisy karazan'olona be dia be, misy olona tena karazany maro handray an'izany hafatrao izany amin'ity androany ity dia hahery izany olona izany, dia hitraka izany olona izany dia hampiova ny olona izany tenin'Andriamanitra izany. Misaotra Jesosy a. Amen. Ny tenin'Andriamanitra izay jerentsika androany a, dia androany tsika hijery, hitodika manokana ho an'ny olona izay mety mbola somary variandriana eto amin'ity tany ity. Variandriana ary ny tena marina tsy hoe variandriana fotsiny fa le olona tena ohatry ny efa manorina ny fony eto amin'ity tany ity a, ka lasa tsy mahatsiaro sy tsy mahatadidy intsony fa eto amin'ity tany ity a dia fandalovana. Za zany androany te hiteny aminao, averinay foana moa matetika ity teny ity hoe raha mety be mihitsy ny ataonao an, arahabaina ianao ary tena aleloia, tena midera an'Andriamanitra ianao. Ny toriteny tsy natokana ho an'ny olona mahantra ihany. Marina fa niteny Jesosy hoe tsy tsy ny salama no mila mpanao fanafody, mila mpitsabo zany, mila toriteny, tsy ny olona efa mahery no mila tenin'Andriamanitra. fa ny olona ketraka. Nefa koa raha hiteny aminao aho, hozy ny tenin'Andriamanitra hoe sarotra ho an'ny manankarena ny miditra ny lanitra tahaka ny rameva hiditra amin'ny vodi-mpanjaitra. Dia eto izany dia azontsika an-tsaina koa hoe misy manankarena koa any izany amin'izao fotoana izao an, mila tenin'Andriamanitra, fa tenin'Andriamanitra ny afaka hampiditra azy any an-danitra ka dia mety efa amin'ny olona rehetra rehetra. Raha mety izany ny ataonao amin'izao fotoana izao, mety ny fandraharahanao, mety ny fiainanao, aleloia, tsisy ahiana ianao, tsisy problème. Dia mahafinaritra. Fa za te hampatsiahy kely anao sao dia adinonao fa mandalo izany eto. Mandalo. Mandalo. Ary matoa misy ny fanaovana didim-pananana dia satria tsy afaka ho entin'ny olona any amin'izay misy azy any ny harenany fa tsy maintsy avelany amin'izay olona tafajanona eto. Hanao didim-pananana ianao, hanao lova, fizarana lova, didim-pananana ho an'ny taranakao. Le tomobile omeko an'i anona, le tany ariana anona omeko an'i anona, satria n'inon'inona ho arinao eto amin'ity, hiarinao, hiasanao dia hatsanganao eto amin'ity tany ity, dia tsisy manaraka anao ireo. Misy olona ihany rehefa maty dia alefa milevina miaraka aminy ny hammer tsara tarehy. Fa tsisy ilana an'izany. Aleo hiadana ny velona. Fa tsisy ilana, tsisy ininona, tsisy maty afaka hitangana an'iny intsony. Ka raha mety ny ataonao an, dia zao. Tadidio fa mandalo io. Fa raha olona tena misaina ianao dia zao, mba eto ny eto an. Fa mandalo, fa eto koa anie amle tena maharitra mandrakizay. Raha ohatra indray mandalo ady ianao amin'izao fotoana izao, dia ianao mihitsy koa no tena teneniko androany, aza matahotra ianao, fa mandalo ny eto. Tsy hijanona eto izany, tsy hijanona eto ianao. Raha hiakatra, raha ho avy koa ny fotoana hialanao eto, dia tsy hitondra tamingana amin'ireo alahelo ireo ianao hiala eto. Mino aho fa tsy hanao didim-pananana fotsiny hoe le alaheloko ohatr'izao omeko an'ny zanako ihany, le ozona ohatr'izao ny fahantrana ohatr'izao omeko an'ny anona, fa dia lasa fotsiny ianao amin'izao dia ajanonao eto daholo izay rehetra tsy mety. Ka za hampahery anao androany an, fa eto amin'ity tany ity izany ny tena marina, na tsara na ratsy ny iainanao eto, dia izao, mandalo ny eto. Na ianao maty tsy mitondra n'inon'inona miala eto, na ianao velona Fa ity tany ity dia ho levona. Ka raha eto ianao izany ny hanorina dia levona izay naorinao teto. Ho levona koa ianao raha mijanona mifikitra amin'ilay zavatra naorinao teto. Mijery tenin'Andriamanitra ange tsika e. Ah, misy tenin'Andriamanitra ao amin'ny Matio toko fahefatra andininy fahefatra rehefa naka fanahy an'i Jesosy ny devoly. Dia izao mba zavatra notenenin'ny devoly. Teny teo izany izy. Nasiany nanao démonstration zany Jesosy. Hitanao ny devoly mantsy tia an'izany. Mananao fa fampisehoana tsy dia misy tsy dia misy dikany. Matetika ianao mahita fiangonana, za dia tena fotoana koa zao zany e, fotoana koa zao za tsy hoe miresaka fiangonana foana fa fotoana zao andro farany zao hitandremantsika. Misy olona zao izy dia miala avy any le mpanompon'Andriamanitra dia tsofina le olona dia mianjera. Démonstration zany. Tsy voatery ho ratsy izany fa nitondra inona teo amin'ilay olona? Ilay olona nametrahanao tanana dia safotra. Moa ve iny olona iny nitsangana avy teo, niova fo, nandray an'i Jesosy dia azonao antoka ho any an-danitra? Na ireny olona maika mihitsy ilay hijery zavatra, hijery zavatra hita maso ohatr'ireny. Ary dia za zany an, za tsy hiteny koa hoe devoly ilay mpanompon'Andriamanitra manao ireny, sanatria. Fa ny zavatra tiako tenenina fotsiny hoe mila mitandrina isika. Fa ny devoly teto an, dia tiany hanao fampisehoana Jesosy, fampisehoana tsy mitondra mankaiza. Jesosy eto manana tanjona anankiray. Dia ny tanjon'i Jesosy an, hifady hanina izy. Satria hanomboka asa ngeza be. Manana tanjona ara-panahy ngeza be Jesosy. Dia mifady hanina izy. Fa ny devoly, tsy tiany mihitsy ny Jesosy hahavita an'io handroso ara-panahy. Ka ho hahery be hoe vao mifanena amina maty, dia mitsangana. Mifanena amina Jamba dia mahiratra, mifanena amina moana dia miteny, manozona aviavy dia tsy mamoha. Tsy tian'ny devoly izany tanjona izany, tanjona tena tsy tiany mihitsy izany. Dia nelingeleniny Jesosy, tsy tiany ho tonga aminay dia ataovy Jesosy mifady hanina, mampahory ny tenany, tsy mila mofo izany. Ka te hahomby izy, dia ni-proposer-n'ny devoly ihany izy hoe io mofo io nge hozy izy, io vato io ovay mofo fotsiny fa ianao nge fantatro fa noana e, sy ny sisa sy ny sisa. Tena hoe nalain'ny fanahy tamin'ny zavatra be dia be Jesosy. Io tsy resaka hoe ohatr'izany fotsiny an. Fa raha 40 andro Jesosy no teo nifady hanina, mety 40 andro no tonga teo ny devoly maka fanahy foana. Rehefa tsy mofo an, dia inona avy izy teo? Ovay mofo hozy izy ireo. Nasiany nianjera avy ery ambony ery. Hoe tena haka fanahy an'Andriamanitra amin'ny zavatra zavatra tsy dia mankaiza. Tsisy tanjona. Fa ny tanjon'ny devoly dia izay, ny tsy hahatanterahan'i Jesosy. Jesosy manana tanjona. Tsy ilaina ny manao an'izany. Fa izy mila mahita an'Andria-, 40 andro izy hifady aminy. Fa izao no tena zavatra notenenin'ny devoly farany, mialohan'ny nandaozany an'i Jesosy, satria ny devoly koa izany an, dia izao, manao izay azony atao izy, fa rehefa tsy hitany izay azony atao an, dia miala izy. Ny mpanompon'Andriamanitra rehetra mantsy dia mandalo zavatra Mandalo zavatra foana ataon'ny devoly fangalana fanahy, fakam-panahy eto amin'ity tany ity, maraina am-parivan'ny andro ianao an, dia fakam-panahy ny hitan'ny masonao, fakam-panahy ny henon'ny sofinao, fakam-panahy eny amin'izay rehetra alehanao. Hoy ilay rahalahy anankiray hoe misy fotoana tena mandeha ianao dia ohatran'ny mampite anao ohatr'izao, miondrika sisa, fa vao mitraka ianao dia efa fakam-panahy daholo ny manodidina anao. E, fa zao, Jesosy naharitra fakam-panahy hatramin'ny farany. Hoy izy ny any amin'ny andininy, Matio toko faha efatra andininy faha valo, Ary ny devoly nitondra azy nandray nankany an-tendrombohitra avo dia avo. Eny an-tendrombohitra avo dia avo izany an, ahafahanao mahita ny tanàna rehetrarehetra. Ahafahanao mahita ny tanàna rehetrarehetra ohatran'le nataon'Andriamanitra tamin'i Abrahama. Le tenenin'Andriamanitra tamin'i Abrahama hoe alefaso any amin'ny atsimo indrindra izay takatry ny masonao ny masonao an. Alefaso any amin'ny avaratra indrindra, any amin'ny atsinanana indrindra, any amin'ny. Andrefana indrindra, dia izay rehetra hitan'ny masonao dia omeko anao. Dia ny devoly teto niaiky hanao an'izay zavatra izay. Izao no tenenin'ny devoly, nentiny teny amin'ny toerana avo dia avo Jesosy. Jesosy tsy hoe manaiky entin'ny devoly a! Fa Jesosy koa raha lasa vavy malala, mila mampiseho eto, mametraka amin'ny toerany amin'ny devoly. Dia nentiny Jesosy. Nentiny ohatran'ny hoe invité-ny izany Jesosy niakatra teny amin'ny toerana avo dia avo. Dia naneho azy ny fanjakana rehetra amin'izao tontolo izao mbamin'ny voninahiny. Inona? Izao tontolo izao mbamin'ny voninahiny. Ilay voninahiny eto ve kely. Ny voninahiny a, dia sady voninahitr'izao tontolo izao ity no maneho ny voninahitry Josefa, te haneho zavatra Losifera izany teto, i Satana. Hozy izy mantsy azy. Dia nanao taminy hoe, Izao rehetra izao omeko anao raha hikohaka eo anatrehako ianao. Hitanao, ireo rehetra rehetra hitanao ireo, ireo trano mijoalajoala raha amin'izao fotoana izao izany an, dia hatramin'ireny trano tsara be any amin'ny Dubaï, tsika any Dubaï, Ireny zavatra tsara tarehy be any amin'ny toerana maro be ireny. Nety niakatra teo amin'ny farany ambony indrindra Jesosy, eo amin'ny tour izay ambony indrindra izany ohatra. Dia izay rehetra rehetra izao tenenina, tsy isan-kanavaka an. N'inon'inona izany ao anatin'io tany io, na tomobile tsara tarehy, izay rehetra ao an. Na akanjo tsara tarehy, na trano mijoalajoala, na le banky io, banky feno vola, sy ny sisa sy ny sisa, zao omeko anao io hozy izy ny devoly. Condition anankiray, raha mikohaka eo anatrehako ianao, mikohaka eo anatrehako. Azo antoka fa ny devoly a, matoa niteny an'izany, dia tsy hoe amin'ny maha devoly rain'ny lainga azy dia nandainga izy fa tena marina tokoa fa ananany izany ananany fahefana io. Hitantsika any amin'ny tenin'Andriamanitra, any amin'ny Lioka. Any amin'ny bokin'i Lioka any, toko fahafolo andininy faha 18, dia hoy Jesosy taminy, tamin'ny mpianatra, Indro izaho nahita an'i Satana latsaka avy any an-danitra, io mantsy ny tenin'Andriamanitra hidirantsika avy eo, fa hiverenantsika avy eo. Indro izaho nahita an'i Satana latsaka avy any an-danitra. Izany hoe avy any an-danitra izy dia nilatsaka teto an-tany. Tsy mety aminy intsony any an-danitra, fa mety aminy izany teto an-tany. Nesorina izy tany an, dia nanorim-ponenana izy teto. Devoly izany tsy nandainga raha niteny hoe omeko anao ireo, ireo hitan'ny masonao satria tena ananany fahefana. Azony atao tokoa izany. Jesosy indray izany ny ampitambazany io omeko anao. Izao rehetra izao dia omeko anao raha ekoaka eto anatrehako ianao. Condition iray tsotra fotsiny. Tsy mila hoe manao n'inon'inona fa mikohaka eo anatrehany. Zava-dehibe io fiankofana io an! Zava-dehibe. Zany mahatonga antsika manao fotoam-bavaka dia manisy hira fiankofana. Mametraka fotoana ela be mihitsy mikohaka. Mikohaka amin'iza? Mikohaka amin'Andriamanitra. Zava-dehibe. Fa ny fiankofana dia midika zavatra ngeza fa tsy hoe mikohaka fotsiny ianao. Zany no mahatonga antsika, indraindray tsika hoe misy an'ireny sarisary vongana ireny. Be dia be mihitsy zao ohatra hoe candidat filoham-pirenena dia na inona na inona finoan'le olona dia mba azahoana azahoana ny fon'ny olona eo am'le ohatra zany hoe misy filoham-pirenena zao hanao propagandy dia misy ohatra zao hoe douane na reny le le fanompoana fanompoan-tsampy reny dia rehefa tonga eo am'le tanàna izy a dia mba haka ny fon'ny olona dia mankeo am'le izy dia ohatran'ny hoe manompo sampy miaraka am'le izy dia reny olona reny zao mieritreritra mihitsy hoe mba mikohaka kely fotsiny aho e mba fa misy dikany tsara mihitsy reny Mahafinaritra ahy ny tenin'ilay pasitera namako izay manao hoe izy mody amin'iny faritra Ambohimalaza iny dia misy arehana bus izay any Ambohimirary aa Ambohimahitsy dia ny fitenin'ny taxi-be sy ny taxi-brousse manao hoe misy miala ve eo amin'ny sary masina fa io pasitera io rehefa miteny dia izao no teneniny misy miala eo amin'ny sary vongana ô sary vongana io fa tsy sary masina Ianao mety mieritreritra inona kosa no dikan'izany? Fa tsy adala ny devoly miteny hoe miankofa fotsiny. Tsy mila manao fotoam-pivavahana be ho an'ny devoly nge Jesosy teto e. Tsy mila hoe manao fanatitra be ho an'ny devoly fa mikohaka fotsiny. Fa misy antony ngeza be izay fiankofana izay. Ary izany no mahatonga anay tahian'Andriamanitra. Tsy hoe mikohaka eo amin'Andriamanitra andro aman'alina. Misy misy dikany be izany. Misy dikany mihitsy izany hoe ianao taritina mivavaka. Taritina hoe ndao ndao andohalika tsika. Toy izany hoe mety foana hitan'Andriamanitra foana na dia izao ary ny paoziko na dia izao koa ary ny paoziko hiderin'Andriamanitra e. Fa za tena teneniko anao fa tena misy tena hafa mihitsy izany hoe ianao mikohaka. Dia hoy izy devoly hoe mikofa eto amiko fotsiny fa omeko anao rehetra rehetra ireo. Ary Jesosy teto saika nanankarena. Saika tena nanankarena be Jesosy io rehetra rehetra io. Devoly nge tonga dia omeny e. Omeny anao, inona ny ilainao? Zay ilainao Jesosy a! Anao reo. Teto zany a, ho an'ny olona mijery resaka chiffre, de mieritreritra hoe tena teo zany fotoana afaka tena milliardaire Jesosy e. Tonga de anazy daholo rehetra rehetra zao. Zao ny tenin'i Jesosy. Hoy Jesosy taminy, Mandehana ianao. Mandehana ianao ry Satana. Fa voasoratra hoe, Jehovah Andriamanitrao ny ankofanao ary Izy irery ihany no tomponao. Ny tena marina izay ny tenin'i Jesosy. Fa ny tena marina, sady tsy mety amin'i Jesosy ny ekoako eo amin'i Satana. Tsy mety aminy mihitsy aloha izay, Ray. Fa ny tena marina, ny zavatra tsy fantatry ny Satana, tsy mi-intéresser an'i Jesosy izany tany izany. Tsy mi-intéresser an'i Jesosy raha lasa nababalaza hoe omeko anao io rehetra rehetra io. Hozy Jesosy, inona? Za zao te hiteny aminao, raha za ve zao manana Ferrari, Ferrari a, mijanona ao anaty garage, Ferrari le tena mivoaka farany. De hozy izy, misy olona miteny anah, zao a, raha mikohaka eo amiko anao omeko quatre, omeko anao io quatre L io. Hum? Za ve de voatery hiteny hoe, hoe tsotra fotsiny, tsy mi-intéresser anah quatre L ka! Za nge manana Ferrari e! Ferrari ao anaty garage ko fa tsy entiko eto izy androany. Inona rarahiko ze quatre L nao? Miala tsiny amzay manana quatre L fa tsy le quatre L no ratsy fa entina ilazana amintsika zany. Tsy mi-intéresser an'i Jesosy tsotra izao fotsiny zany. Offre tsisy ilana azy zany. Ny devoly nieritreritra. Ah! Any ny hevitra farany azahoako anao Jesosy. Meko anao zao rehetra rehetra izao e! Aza mifady hanina izany ianao fa tonga dia ataoko mahomby ianao. Ataoko tena izay tianao, meko anao io tanàna io. Na ny fiangonana rehetra rehetra ao ary omeko anao raha ilainao izany. Tsy hoe ny rehetra rehetra moa e. Fa misy. Aoka ho fantatritsika fa tsika miara-mahafantatra indrindra amin'izao andro farany izao fa misy ny fiangonana satanika. Tsy miresaka anao an'le fiangonana le le synagogan'i satana le hoe tena hoe tena mipoitra vatana mihitsy hoe satana fa Jesosy no tomponao no teneninao, baiboly no resahanao fa tsy Jesosy ny ao ambadik'izany. Hoy izy amin'izay ny satana hoe omeko anao izao rehetra rehetra izao. Heverina amin'ilay tenin'Andriamanitra tsika fa maninona tsy mi-interesser an'i Jesosy? Hoy izy Jesosy, rehefa naniraka ny 70 lahy Jesosy an, andeha hialoha hialoha lalana azy. Dia izao ny tenin'ilay 70 lahy. Ary ny 70 lahy niverina tamin'ny fifaliana ka nanao hoe, Tompo ô, na dia ny demonia aza dia manaiky anay noho ny anaranao. Fa hoy Jesosy taminy, He, zao an, henonareo kely ity, za zao mihitsy, hoy Jesosy, za mahita Hoy Jesosy taminy, Izaho nahita an'i Satana latsaka avy any an-danitra tahaka ny varatra. Ho anao izay mbola tsy mahafantatra, ho anao izay mbola tsy mahalala, dia aoka ho fantatrao fa Satana dia tany an-danitra nidina teto. Tany an-danitra no nidina teto. Ary Losifera dia voalazan'ny tenin'Andriamanitra ilay mpanelo an'Andriamanitra. Teo ankavanan'Andriamanitra Losifera, fa amin'ny maha Satana mpanohatra sy mpiodina azy, dia niakaka ny toeran'Andriamanitra izy. Dia rehefa niakaka ny toeran'Andriamanitra izy, dia nitarika anjely tao an-danitra tao hikomy amin'Andriamanitra. Fa Andriamanitra, ilay Alfa sy Omega. Ilay Andriamanitra lehibe indrindra amin'ny andriamanitra rehetra. Jehovah Andriamanitra izany teneniko anao izany. Manana seza fiandrianana io Andriamanitra io. Dia seza fiandrianana tsy azo hozongozonina mandrakizay mandrakizay. Nisy hatrizay izy dia mbola hisy mandrakizay mandrakizay. Dia ny seza fiandrianany, n'iza n'iza mpanjaka teto amin'ity tany ity, n'iza n'iza andriamanitra hafa teto amin'ity tanàna ity, misy an'izany anarana andriamanitra hoe Astarte. Tsy hita intsony izany amin'izao fotoana izao fa nisoloana zavatra hafa. Nefa tamin'izany fotoana izany dia efa nisy andriamanitra. Misy karazana sampy maro. Nisy an'izany atao hoe Bala. Nisy izany, fa tsy hita intsony izany amin'izao fotoana izao. Mety mbola hita fa niova anarana. Fa Andriamanitra Jehovah omaly, anio ary mandrakizay. Dia io Jehovah Andriamanitra io neke hikomy sy Losifera. Dia teneniny ny anjely, andao hivadihantsika io fa raha za mitondra ny mitondra anareo eto, tsy ohatran'io intsony ny fitondrana. Malalaka ny lanitra, tsisy an'izany intsony hoe manamasina tena sy ny sisa. Fa zao, nahatarika anjely Losifera. Voalaza ny tenin'Andriamanitra fa ny ray ampahatelon'ny anjely tao an-danitra tao nanaraka an'i Losifera, nety hanongana an'Andriamanitra eo amin'ilay seza fiandrianana tsy azo hozongozonina. Ny tena marina tsy ampy fahafantarana an'Andriamanitra Losifera. Tsy nisaina Losifera. Tsisy saina Losifera zany e. Dia zao! Noroahan'Andriamanitra hiala tao an-danitra tao. Mba fantatrao moa rahalahy sy anabavy malala, Losifera dia mahafantatra tsara ny ao an-danitra ao. Tahaka an'i Jesosy mahafantatra ny ao an-danitra ao. Tsika izao tsisy mahafantatra. Fa za miezaka mahafantatra fa hatramin'izao tsy takatry ny saiko. Fantatrao ny zavatra tsy takatry ny saiko? Ny hatsarany. Voalaza ao amin'ny tenin'Andriamanitra hoe miezaka mihitsy aho mijery fa mandrak'ity ny androany. Mbola tsy azoko an-tsaina hoe Jesosy a, hatry ny ahoana re ny hatsaran'izao lanitra izao e? Fa any raha lasaina Babimalala a, na dia mbola tsy tany ary aho, aza matahotra ianao, v'zaho tsy mbola maty ka nahita ny tany. Tsy mbola te ho tonga amin'izay koa aho fa tiako ho surprise ho anah izany. Raha miala eto aho dia hay ve izao ilay izy Jesosy e, fa miezaka aho mijery ato anatin'ity baiboliko ity hoe maminavina hoe oh. Ny zavatra tena mba misintona ny saiko indrindra any dia izao, tsisy ranomaso intsony any. Zava-dehibe amiko izany satria betsaka ny zavatra miteraka ranomaso. Tsisy vola ianao dia misy ranomaso. Maditra vady ianao dia misy ranomaso. Solokian'olona ny volanao dia misy ranomaso. Misy manendaka ianao dia misy ranomaso. Manam-bola ianao tsiriritin'ny olona ny volanao dia misy ranomaso. Tsy manam-bola ianao tsy manan-kohanina tsy ampian'ny olona dia misy ranomaso. Fa any an-danitra any, mialohan'ny hahafantarako fa misy lalana volamena any, tsisy ranomaso intsony any. Ary izany ny amin'ny mi-interesser anah indrindra. Ary ny devoly mahafantatra an'izany. Fantatry ny devoly ny hatsaran'ny ao an-danitra ao. Fa tsisy idirany amin'ny eto amin'ity tany ity. Tsisy idirany. Za zany androany te hiteny aminao, aiza ny toerana tsara indrindra fantatrao eto amin'ity tany ity? Misy miteny be dia be hoe île para, île paradisiaque. Toerana mendrika ny pa, ohatran'ny paradisa. Fa tsy, tsy fantatry ny olona ny atao hoe paradisa, tsy fantatry ny olona ny atao hoe lanitra. Dia ampitahitahin'ny olona amin'izany. Fa tsisy idiran'izany any. Tsy misy idiran'izany any. Tsy misy idiran'ny tanana farak'izay tsara indrindra eto amin'ity tany ity ny zavatra any an-danitra. Voalohany indrindra, ny toe-ponao fotsiny dia tsy hitovy. Any nge ry ha, fifaliana mandrakizay, mandrakizay. Tsisy ady any, tsisy hatsiaka any, tsisy canicule any, tsisy tondra-drano any. Jehovah no fanazavana any. Tsara be mihitsy any. Tena tsara. Zany mahatonga anah mijoro eto aminao eto androany. Satria izaho teo any. Dia tiako ianao ho any. C'est surtout quelle heure ça Miala tsiny kely a, miala tsiny kely fa. Misy fotoana voakasika kely ny fo rehefa ohatr'izao. Miala tsiny a. Fa tsisy idirany any ny eto ny any an-danitra ny hitanao eto amin'ity tany ity. Dia Losifera nahita an'izany. Dia fantany ny hatsarany any. Fa zao koa ny zavatra anankiray ngeza be mihitsy, nalatsaka tety izy, tahaka ny varatra, fa tsy tahaka ny anjely irahan'Andriamanitra hoe mitondra va, mandray vavaka, mitondra valim-bavaka. Fantatrao fa be dia be ny anjely midina ety an-tany ety. Irahan'Andriamanitra momba ny mpanompo na dia ny anjely manodidina ahy fotsiny ary. Be dia be, manodidina ny vadiko, manodidina ny zanako, manodidina ny tokantrano, manodidina ny tomobilako. Misy anjely, fa ireny anjely ireny irahan'Andriamanitra hanasoa anah, fa mbola miverina handray. Fa Losifera nalatsaka tahaka ny varatra, tsy miverina any intsony mandrakizay mandrakizay. Ary Losifera dia izao, tsy nanaiky izy. Fa izao ny zavatra tanjony, efa hijanona eto amin'ity tany ity ihany aho, ary ity tany ity dia ho levona. Ny teniko tsy mba ho levona aza ny tena marina fa tsy izao tontolo izao ho levona. Ty tany ty ho levona raha lasaina babo malala. Dia izao ny zavatra ataon'ny devoly. Zavatra zavatra izay ataon'ny devoly an, dia izao. Miala tsiny kely an. Ny zavatra izay ataon'ny devoly an, dia izao. Miezaka izy mitazona olona eto amin'ity tany ity. Haninona? Hiara ho levona aminazy eto amin'ity tany ity. Satria izy tsy ho any intsony. Ary fantany ny hatsarany andry. Dia fantany fa tsy ho any intsony izy. Dia ataony izay handresena lahatra ny olona hijanona eto. Hoy izy mantsy Jesosy hoe omeko anao reo fa miakofa fotsiny eto amiko dia miaraka amiko eto ianao. Na dia miara-manjaka eto aza tsika sy anao tsy maninona izany. Fa zao koa miara-mijanona eto tsika. Raha maty aho dia matesa rahavako hozy ny devoly. Fa Jesosy tsy azony amin'izany. Inona raha lasa anabavy malala? Jesosy ange teneniko anao fa rahefa tena mandinika ny tantaran'i Jesosy tsika, ohatry ny tena marina tsy tsy tamana teto izany, tsisy tsy maika Jesosy hiakatra. Maika. Telo taona sy tapany fotsiny izy niasa teto. Fa 30 taona izy niomana ho an'izay asa telo taona sy tapany izay. Raha ny tena marina, raha niomana ianao 30 taona, tokony 90 taona ianao manao asan'Andriamanitra. Fa Jesosy dia izao, nametraka tantara fotsiny izy teto. Nametraka finoana ngeza be, finoana kristiana. Nampiseho tamin'ny olona fa ny finoana kristiana izay izay miaraka amin'i Kristy dia mahavonjy. Matory any an-danitra. Manasitrana ny aretina. Manangana ny maty. Telo taona sy tapany nataony izay tokony nataony. Lasa izy niakatra ao an-danitra ao Jesosy amin'izao fotoana izao. Moa ny devoly hoe tena inona re ny tokony mba nataoko mba nijanona an'iny taty e? Tokony mbola nisy proposition hafa nataoko ve? Fa n'inon'inona nataon'ny devoly teo. Ny devoly nge teto tsy nitsitsitsitsy mihitsy e. Ny devoly nge teto tsy niteny hoe meko ve eto amiko dia meko tomobile tsara tarehy ianao. Meko ve eto amiko dia meko vehivavy tsara tarehy be ianao. Meko ve eto amiko dia meko trano mitsalatsala be ianao. Fa hoy izy ny devoly hoe meko anao daholo satria fantany fa mila manao offre tsaratsara izy. Fa hozy Jesosy hoe tena hors devoly a! Tsisy ilako an'io. Io tany io potehany raiko io ao aoriana ao. Efa nopotehany indray mandeha io fa ho potehany ao faharoany io. Satria eto daholo ny ahitana an'izany fahoriana izany. Eto amin'ity izao tontolo izao ity ny ahitanareo fahoriana hozy Jesosy mantsy amin'ny mpianatra. Ka inona ny hijanonan'i Jesosy hanjakana eto amin'ity toerana feno fahoriana ity? Ny an'i Jesosy misy tsara be miandry azy ao ambony ao. Ary ao izy amin'izao fotoana izao. Ary tsika rehetra rehetra dia ho any raha ohatra ianao mijoro. Dia lasa indray ny devoly, tsy navoan'i Jesosy izy, fa zao ny teniny, Ianao tsy voako Jesosy a, ianao ambony be ny niveau spirituel anao. Dia ianao efa nahita ny tao an-danitra tao. Dia tsy vitako intsony ny miteny anao hoe omeko anao na ty na inona na inona zavatra tsara eto amin'ity tany ity. Araka ny teniko taminao, na mi-proposer quatre L eo ary hoa Jesosy, i devoly, quatre L 20, Fa manana Ferrari iray Jesosy ao. Tsisy ilany an'izany. Hitany ny hatsaran'ny lanitra. Fa ny problème amin'izao fotoana izao dia izao, itsika tsy mbola nahita ny hatsaran'ny lanitra. Fa teto amin'ity tany ity no efa hitantsika. Ary mitady ho voafitaka isika ry lahy sy anabavy malala. Vakintsika ny tenin'Andriamanitra, Lioka toko fahafolo, andininy faha-17. Ary ny 70 lahy niverina tamin'ny fifaliana ka nanao hoe, Tompo ô! Na dia ny demonia aza dia nanaiky anay noho ny anaranao. Tsara izany an! Nalefan'i Jesosy ny 70 lahy, nisy hosotra. Fa tena izay devoly mifanena aminy, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Inona ny olona anao? Tsy mety mody ny vadiko. Anaran'i Jesosy ny devoly tsy mampifody vady, tsy mampody vady. Miverina ny vadin'ity olona ity, miverina. Inona mahazo anao? Za jamba. Ny anaran'i Jesosy mireto. Iza ny za malemy. Amin'ny anaran'i Jesosy mitsangatsangana, sy ny sisa sy ny sisa. Verina avy any ny mpianatra, aleloia, na ianao eo amin'ilay toerana ary. Na ianao eo amin'ilay toerana ary, ahoana moa izany fifaliana? Ho antsika izay manatrika eto, ahoana moa izany fifaliana hoe avy mandeha manao asan'Andriamanitra? Izay izao tamin'ny maraina, tena teneninay anareo fa avy nanao arim-bavaka tany alavitra tany amin'ny anabavy tany izay. Fa tena fifaliana ny fifaliana mianakavy kely, tsisy natory. Teny an-dalana, tena fifaliana raha lasa anabavy malala. Miverina ianao avy manao asan'Andriamanitra, izany tena tsy harerahana. Teneniko anao, za mijoro eto io, tsy mandainga aminao ny tena, avy nanao alim-bavaka, fa tsy reraka na kely ary. Tena tsy reraka. Tsy reraka. Feno fifaliana tahaka ny 70 lahy. Jesosy ô! Na ny demonia aza nanaiky anay noho ny anaranao. Dia hoy Jesosy hoe, Bravo ve? Ee. Jesosy koa mampahery ka. Tsy maintsy omeny bonne note kely aloha tsika ange e. Rehefa ianao rehefa manao asan'Andriamanitra aza matahotra ianao. N'inon'inona zavatra vitanao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Mety zavatra kely. Mahafinaritra anah alina an. Toriteny ny Ny toriteny voalohany an, ny ankizy an, izay atao mpitoriteny en direct le mba miofana kely mba mianatra mitoriteny. Fa tena marina moa mianatra mitoriteny fa efa ohatry ny mahay mitoriteny daholo ireo an. Dia omaly izao anabavy Geneviève tany à Toulouse an, nitoriteny. I anabavy Omega any à Dubaï. I anabavy Lovasoa an, any à Koety. Dia mino aho fa amin'ny rapitso amin'ny 9 maraina, fampiharana. Eo indray ny hihaona daholo indray satria manana groupe zay hoe mpitoriteny en direct dia eo ny hihaona dia hanao fampiharana. Fa zao an, tena ampiasain'ny Tompo reo an. Dia zao. Jesosy a! Za zao mino fa nareo ireo tena omen'Andriamanitra valisoa nareo, tena hitanareo ny valin'iny zavatra nataonareo iny, mety ny olona mety zavatra kely, folo minitra ny toriteny omaly, fa tsy folo minitra ny fahasoavan'Andriamanitra ho tonga aminareo, fa hisy zavatra ho tsapain'ny tanareo, fa zao, hoy Jesosy misintona ny saintsika, andininy faha-18, fa hoy Jesosy taminy, E, za nahita an'i Satana latsaka avy any an-danitra an! Hitako mihitsy fa ohatran'ny varatra ny latsahany, zany hoe izao, te hampitandrina zany Jesosy tamin'ny mpianatra hoe tandremo, fa tsy araka ny eritreretanareo azy an! Misy heviny ngeza be izany zavatra izany. Jesosy sy Satana samy tao an-danitra tao. Nidina tahaka ny varatra araka ny teny taminao teo, tsy hiverina any an-danitra intsony izy fa hanao izay rehetra azony atao. Ary indrindra indrindra amin'izao andro farany izao dia voalazan'ny tenin'Andriamanitra fa Satana dia efa mahafantatra fa efa akaiky ny fotoanany. Dia manao ny fomba rehetra rehetra. Ny fomba rehetra ataon'ny devoly amin'izao fotoana izao hitazomana olona eto amin'ity tany ity. Dia mety hoy izy izany hoe ahoana moa hitazomany anay, za ange olona mivavaka e. Tahaka araka ilay teniko taminao teo ihany hoe Jesosy atsy izay no tiako tenenina fa zao andininy faha 18 Ary hoy Jesosy taminy, Za nahita an'i Satana latsaka avy any an-danitra. Andininy faha 19 Indro, efa nomeko fahefana hanitsaka maingoka sy menarano nareo, sy handresy ny hery rehetra nanan'ny fahavalonareo, ka tsy hisy hampaninona areo akory. Ny mpanompon'Andriamanitra izany, ny mpianatra izany dia efa nomen'i Jesosy fahefana hanitsaka maingoka, hanitsaka menarano, fa tsy hisy hampaninona azy. Ny hery rehetra ataon'ny fahavalo izany, tsy misy maha, tsisy, tsisy hampaninona an'ireo mpianatra ireo, fa zao. Kanefa hozy izy, kanefa, aza mifaly nareo, satria manaiky anareo ny Fanahy, fa mifalia satria voasoratra any an-danitra ny anaranareo. Inona no tian'Andriamanitra, tian'ny Tenin'Andriamanitra tenenina amin'izany? Mamp- ampiasain'ny Tompo tsika, manaiky ahy. Délivrer tsika olona, délivrer ny olona. Mampahery tsika olona. Ye! Ary Jesosy efa miteny hoe nomeko fahefana ianareo. Normal ange zany hozy Jesosy e, satria mpianatro ianareo. De normal be mihitsy nareo raha mahery. Normal be mihitsy nareo raha mandresy satria miaraka amin'ny mpandresy nareo. Fa zao e. Aza mifaly satria hainareo izany zavatra izany. Aza mifaly satria ampiasain'ny Tompo ianao. Fa mifalia fa satria voasoratra any an-danitra ny anaranao. Ary ataovy izay hitazomanao an'izay, hozy ny tenin'Andriamanitra hoe, Tano mafy ny finoanao ary aza avela hisy haka ny satroboninahitrao. Devoly azontsika roahana. Fa tandremo e! Maingoka sy menarana ny tenenin'i Jesosy teto. Fa ny devoly dia afaka miseho amin'ny endrika voromailala fa za te hiteny aminao. Ary voalazan'ny tenin'Andriamanitra any Apokalypsy fa ny ambodia dia hitafy hodi-janak'ondry amin'ny andro farany. Dia ianao mieritreritra hoe tony ny maingoka sy ny menarana. Fa ny voromailala ilay mandeha eny an-dala eny ambony eny ohatry ny tsy ahoantsika intsony indraindray. Za hisintona ny saintsika androany. Hisintona ny saintsika rehetrarehetra androany. Za maniry amin'ity androany ity tsy ho toriteny hampatezitra ity toriteny ity fa toriteny hampisaina antsika. Toriteny tena hitodihantsika mihitsy hoe Andriamanitro inona ny tanjoko eto amin'ity tany ity. Amin'izao fotoana izao raha lasa anabavy malala an, taloha ny devoly dia izao, miseho any an-tranona dadarabe. Hum? Dia mizara roa mihitsy taloha, na ianao mivavaka, na ianao manompo sampy. Dia menatra ny olona misarosaron-doha hiditra any amin'ireny tranona mpitaiza ireny. Satria mahamenatra ihany ilay hoe mandeha manompo sampy, milalao fanafody, ody gasy sy ny sisa. Hum. Dia rehefa mankany am-piangonana dia andeha hivavaka aho izao an, andeha hanao asan'Andriamanitra aho androany an, sy ny sisa sy ny sisa. Fa amin'izao fotoana izao rahalahy sy rahavavy malala dia misy zavatra anankiroa efa mitranga amin'izao fotoana izao. Izany hoe ny devoly izany an, tena moyen rehetra efa ataony amin'izay amin'izao fotoana izao. Voalohany indrindra, tsy mahamenatra ny olona intsony mandeha any amin'ny mpanompo sampy amin'izao fotoana izao. Misy olona mijoro vavolombelona ange amin'izao, ohatran'ny tsika mijoro vavolombelona ao amin'Andriamanitra e. Za zany an, hatramin'ny nanatonako an'ity neny tsy haiko, neny rangory ity ohatra. Hatramin'ny nanatonako an'ity reny reny rangory ity dia sitrana mihitsy ny aretiko. Misy olona ary niteny indray andro, hitako tamin'ny gazety. Za zany dia tena voafitaky ny fivavahana mihitsy e. Fa tany aho tsy nety. Fa vao nanatona an'ity olona ity aho, nampisotroiny an'izao sy izao aho, sitrana aho izao. Tsy menatra intsony ny olona zany amin'izao fotoana izao. Hitan'ny olona manompo sampy izany. Ary mahagaga fa amin'izao fotoana izao, ohatry ny tsy menatra intsony koa ny olona izay olona manana ny andraikitra any am-piangonana fa mandeha amin'ny toerana ohatr'ireny, ary ny olona mieritreritra hoe tsy dia maninona io fa saingy amin'ny endriny hafa. Maingoka sy menarana izy tamin'ny andron'i Jesosy raha lasa Anabavy-malala. Fa mety biby mahafinaritra no isehoany amin'izao fotoana izao an! Mety voromalala sy zana-domoina fa ao anatin'io maingoka dia menarana. Androany zany te hiteny aminao aho fa efa tafiditra eny anivon'ny fiangonana losifera amin'izao fotoana izao. Miala tsiny amin'ny teny anao an'izany. Fa zany no marina. Ary andro farany izao! Fitiavana anao ity toriteny ity. Be dia be ny olona amin'izao fotoana izao raha lasana bavy malala. Andeha aloha za hiresaka karazan'olona roa tsika. Hiresaka karazan'olona anankiray aloha za. Dia ireo olona tena manolo-tena ho an'i Satana tsotr'izao fotsiny. Manao pacte amin'ny devoly. Manao fifanarahana amin'ny devoly. Tsaroako ny tenin'ny lehilahy anankiray, malaza be amerikana, mainty hoditra izy ity. Anisan'ny manankarena sy manana ny heriny amin'izao fotoana izao mihitsy izy. Dia mahavita mihitsy izy an, mitety oniversite, mitety fianarana sy fikambanana. Ohatran'izao zahako mitory teny aminao izao, fa izy indray mitory teny an, tsy mandresy lahatra ny amin'i Jesosy, fa mandresy lahatra ny amin'ny devoly. Dia miteny izy, Zahako hatramin'izay nandraisako, nandraisako an'i, ohatran'ny hoe tsika izany hoe, za hatramin'ny nandraisako an'i Jesosy Tompo sy Mpamonjy ny fanahiko, dia azonay, ny ahy hatramin'izay nandraisako an'i Satana sy Losifera ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainako an, dia nahafinaritra be mihitsy ny fiainako. Tsinontsinona aho sisa taloha, fa zao hitanareo, manan-karena aho zao, ananako daholo ny zavatra rehetra. Jereo io izy nareo hoe, miandry zavatra tsy misy. Jereo ange nareo hoe, zao foana ny fiainareo, mivavaka firy taona nareo, zao foana ny fiainanareo. Fa te hanan-karena ve nareo? Te hiova ve ny fiainanareo? Andao tsika hanompo an'i devoly! Losifera rahalahiko, zay mihitsy moa le fomba fiteniny. Losifera rahalahiko hozy izy. Manao pub an'i devoly amin'izao fotoana izao. Ary mitory teny, za mitory teny aminao eto izao fa ny devoly koa mitoritory teny mihitsy amin'izao fotoana izao. Ary manao évangélisation satanique mihitsy izy amin'izao fotoana izao. Eny e, tsy fiteny intsony moa izay fa fitoriteny an-dry zareo any. Mahita tsika amin'izao fotoana izao an. Za zany mba manentana kely antsika. Hitanareo misy an'ireny le hoe misy an'ireny acteur malaza be de mizara vola vola be tena partageo ty zavatra ty de ho azonao ty mety hanana mety ho hanana chance ianao hahazo an'ity vola ty de variana mihitsy tsika mi-partager an'ireny isan'andro tsy maintsy mi-partager an'ireny. Hoy izy devoly hoe miekofa fotsiny eo anatrehako e. Tsy mila manao zavatra be dia be ianao fa miankofa fotsiny ary ny fandefasantsika an'ireny dia endrika fa fitiavam-bola tsika ao anatintsika ao dia miankohoka eo anatrehan'ny vola tsika. Tandremo fa fandriky ny devoly ireny an. Amin'izao fotoana izao raha lasa vavy malala ny vola zarazaraim-potsiny ohatr'ireny, devoly dia tompon'izany. Eto amin'ity tany ity, r'inon'inona zavatra ilain'ny olona fa miankohoka eo aminy fotsiny, ireny olona mizara vola be dia be ireny nge omen'ny devoly be dia be ireny e. Ary marina ange ny tenin'ity lehilahy anankiray ity fa nampanankarena azy ny fanarahany ny devoly e! Ka Jesosy ary nety ataony hanankarena, Jesosy ary niteneny hoe meko ve eto anatrehako dia meko anao izao rehetra rehetra izao. Inona no tediavin'ny olona? Vehivavy tsara tarehy, orim-behivavy ianao. Fotsiny dia hoe mekofa fotsiny eto anatrehako fa omeko anao vehivavy tena tena tsara be. Dia mikohaka ny olona, dia jerenao, ah nahazo an'ilay vehivavy tsara tarehy. Inona no ilainao? Vola aman-karena be dia be? Omeko anao fotsiny ireny fa mikofa eto anatrehako. Dia mahita olona multimilliardaire. Dia hozy izy lehilahy anankiray izay miteny manao hoe, tena izay sy Losifera mifankatia be hozy izy, tiako izy, rahalahiko Losifera, sy ny sisa sy ny sisa. Fa ny zavatra tsy fantany dia izao, diso hevitra ny olona. Raha mieritreritra fa manao pacte amin'ny devoly dia omen'ny devoly azy izay rehetra ilainy. Fa ny tena marina, tena iny ny olona tsy tia losifera indrindra. Ny tsy fitiavan'i losifera dia tsotra ihany, tazominy eto amin'ity tany ity ianao. Fantany fa ho levona ity tany ity. Mahita, mahita zao za indray andro biby, renina biby, le serre reny, le ohatry ny biby tsara fanahy kely reny. Dia le zanany mandeha naika tratran'ny voay an, Dia nihazakazaka ilay reniny. Nanao teo anoloan'ilay voay dia izy maty fa ilay zaza nandeha. Izany ny atao hoe fitiavana. Fa ny tsy fitiavana dia izao, raha fantatrao fa misy lavaka io, dia hoentinao milatsaka miaraka aminao any io olona io. Tsy fitiavana izany. Fa raha tena tia ianao, dia ianao afaka milatsaka fa ilay olona tsy alatsaka ao, dia tianao iny olona iny ny dikan'izay. Fa ny devoly miezaka mampiseho ny olona fa tiany ny olona, dia omeny an'izao zavatra rehetra rehetra izao. Satria fantany tsara mihitsy fa n'inon'inona zavatra omeny eto amin'ity tany ity, tsy misy ifandraisany amin'ilay any an-danitra. Za teneniko anao na vola telo conteneur ary omena anao androany. Dia mety mieritreritra ianao hoe izay inona atao hoe fiainana? Vidio izay tianao vidiana. Vidio ny villa tsara indrindra any amin'ny toerana tsara indrindra izay tianao. Vidio ny avion izay tianao, izay tena lafo vidy indrindra. Vidio ny akanjo farak'izay lafo vidy indrindra. Hoano ny sakafo farak'izay tena lafo vidy indrindra. Fa za te hiteny aminao fa na dia ho ataonao volamena daholo ary ny ao amin'ny tranonao io, tsy misy ifandraisany amin'ny any an-danitra izany. Ianao tsy mbola nahita an'izany. Fa eto amin'ity tany ity aloha no hitanao. Dia hoy izy ianao hoe ity no tsara. Fa za na tsy hitako azy ny any an-danitra dia fantako fa tsy tsara eto amin'ity tany ity. Tsy tsara eto fa ny an-danitra no tsara. Ary izao, ny devoly a, dia misintona olona. Omeny izay ilainy e. Vola? Omeko, tiako ianao dia omeko vola. Fa ny tena marina, tsy tiany ianao dia omeny an'iny vola iny mba tsy hitodihanao intsony any amin'ny lanitra, fa hifikiranao eto amin'ity izao tontolo izao ho levona ity ka tsy hahita ny any an-danitra mandrakizay ohatran'azy ianao. Androany aho te hiteny amintsika rehetra rehetra an, andao tsika hisaina. Andao tsika hisaina. Fa entina misy olona zany nanao pacte tamin'ny devoly, mihaino an'ity toriteny ity. Manankarena ianao izao. Tsy hiarahaba anao akory aho, arahabaina ianao fa manankarena. Satria tsy harena avy amin'Andriamanitra io. Ary tsy hitondra n'inon'inona eo amin'ny fiainanao io. Nanao sorona ianao taloha, dia nahazo vola be ianao hatramin'izao, miaina anatina harena sy voninahitra ianareo, fa za te hiteny aminao, tena, tena mampatahotra ahy ny hoavinao. Mampatahotra ahy ny hoavinao! Satria ianao io dia tsy manana, tsy afaka hanantena intsony ianao izany lanitra antenain'ny olona izany. Fa misy olona ny ananany any, tsy nanao pacte tamin'ny devoly, fa mety mpamono olona izy androany. Fa izany olona izany mbola afaka hanantena fa ho any an-danitra izy. Izy mety tsy mahafantatra izay ho any an-danitra, fa isika miara-mahita. Tsaroako foana isaky mitory an'izany teny izany aho. Rahalahy, ao Ankadikely Ilafy ao. Mpanetiko izy izay taloha, tamin'izaho tany Madagasikara. Fa izany lehilahy izany an, Mpanafika izany ny asany taloha. Mpanafika ilay mpanao attaque à main armée ireny. Ary tena rehefa tantarainy ny ny fomba fataony taloha dia tena hoe Jesosy a! Tsy rariny izany fa tena ity lehilahy ity tokony ho any amin'ny tsy fantatro intsony aiza any amin'ny fahaverezana fahafiry. Fa izany lehilahy izany, fitolahy ry zareo mpiara-manafika izy irery no tsy maty. Fa niova fo ary tena mivavaka be izany olona izany amin'izao fotoana izao. Izay no teneniko anao hoe io olona io a! Nisongonan'io olona io, ilay olona mody mijorojoro Ohatry ny miditra am-piangonana fa efa nanao pacte tamin'ny devoly. Satria io olona mpamono olona io mbola afaky ny hiova io anatin'ny indray mipi-maso. Fa ny fiainanao, amin'ny fotoana ianao mandray an'ireo zavatra avy amin'ny devoly ireo, dia efa efa namaritra ny mandrakizay anao ianao. Tsisy idirany amin'ny eto amin'ity tany ity rahalahy sy anabavy malala ny zavatra iainana any an-danitra. Tsy avelan'ny devoly ho any ianao dia nibahanany ianao tamin'iny harena sy voninahitra izay nalainy taminao iny. Firifiry ny olona amin'izao fotoana izao manantona mpitaiza, maka hery, maka ody, dia mahazo toerana ara-politika. Manao sorona dia lasa filoham-pirenena na filohana tsy fantatro. Dia anananao ny fanapahana. Dia faly ianao. Ka efa nomen'ny devoly vary boba ange io e. Izay mila dia omeny. Omeko anao fanapahana amin'izao rehetra rehetra izao. Fa mba fantatrao ny takalon'iny? Tsy ho any an-danitra izany intsony ianao mandrakizay. Za tena teneniko anao an. Za tsy mahantra, fa za tsy manan-karena. Fa za te hiteny aminao, za manantena ho any an-danitra. Ary n'inon'inona zavatra lalovako eto, eretako ny any eto. Eretako ny any eto. Fa fantatro fa mandalo ny eto. Fa za hiaina mandrakizay. Inona ny hitaingenako Hammer na manana Hammer 50 ao anatin'ny tokantranoko ary aho? Fa ny fanahiko very araka ny losifera. Fa afaka ny mbola maheno an'ity toriteny ity, afaka mbola afaka manao marche arrière ianao. Tsy maninona mihitsy, misy foana ny prix à payer amin'ny zavatra iray. Mety hiverina manitra fadiranovana ianao. Tsy mampatahotra anao aho, fa possible izany satria izao, ny olona anankiray miverin-dalana dia tahaka ny olona miverin-dalana ao amin'Andriamanitra miala ny fahasoavana rehetra. Fa ny olona miverin-dalana ao amin'ny devoly koa miala daholo izay tany aminazy ireny, tsy fahasoavana koa ireny rahateo fa tsy maintsy ho esoriny aminao ireny. Nahafantatra olona mihitsy aho tena olona nanao pacte tamin'ny devoly fa voakasiky ny tenin'Andriamanitra dia niova fo fa nataon'ny devoly tena niala taminy daholo rehetra izao. Lasa mahantra velona mehezan'ny olona. Fa tsy mampaninona mahita olona iray mahantra velona fa mbola afaka anantena any an-danitra any rahalahy sy rahavavy malala. Za tena teneniko anao an, na ny zavatra tsara rehetra eto amin'ity tany ity ary ho atambatrao omenao ho ahy, ho ampitambazaninao anah, dia teneninao fotsiny hoe fa zao, mba tsy mankany an-danitra fotsiny ianao rado. Za te teninao tsisy ilako an'izany. Ary na mbola hiteny ary ianao hoe tena aleo alaiko aminao daholo rehetra rehetra eo fa ianao toa ohatry ny andeha ho any an-danitra alaivo. Sambatra manana Manankarena manana anao Jesosy ozy le hira zay. Faly ao aminao aho. Tsy misy soa afa tsy Jesosy. Nafoko ny haren'ny tany. Zany ange hiran'ny olona ho any an-danitra e. Nafoko ny haren'ny tany. Tsy ratsy ny manankarena. Iza miteny anao fa mahantra ny olona mivavaka? Ary izay no tena hampalahelo antsika. Karazan'olona faharoa amin'izay no idirako androany. Misy olona amin'izao fotoana izao, idiran'ny devoly hatrany amin'ny resaka fivavahana. Za te teny aminao androany. Misy variana kely aho omaly an. Misy rahalahy mpanompon'Andriamanitra zay ni-bloquer anah. Tsy fantatro izay antony, tena tsy fantatro. Tsy fantatro izay antony. Tena tsy fantatro hatramin'izao nefa azokazoko an-tsaina ilay izy. Satria misy fotoana mitory an'ity zavatra ity foana dia tsy manomboka manelingelina ny olona. Ary enga anie ianao Pasitera tsy ao anatin'izany zavatra izany. Fa efa tonga eny anivon'ny fiangonana ny devoly amin'izao fotoana izao. Tsy ampy azy intsony ny misintona olona eny amin'ny bar sy eny amin'ny boite de nuit. Fa hoy izy hoe andro farany izao, mila misintona olona faraparany tsika. Dia hoy izy ianao hoe diso izany Rahalahy Rado a, za mivavaka Jesosy ny ijoroako sy ny sisa sy ny sisa. Tsy misy olona handresy lahatra anao izany ka hoe tonga dia andao hivadika tena andao ho any ho any amin'ny helo tsika. Fa eo ihany. Hoy izy Farao mantsy an'ny zanak'Israely, Mandehana e! Manantena zavatra ho an'i Jehovah Andriamanitrareo, fa izaho aza mandeha lavitra loatra, fa eo amin'ny tazan'ny masoko eo ihany a! Fantatro ihany ny zavatra ataonareo a! Hoy izy Mosesy, Aa, tsy mety! Fa tsy maintsy any izahay manatitra, satria ny zavatra ho ataonay any dia zavatra intime anay sy Andriamanitra. Tsy mila jerijeren'i Farao ny fomba fivavahako, ny fiderako an'Andriamanitra. Tsy mila jeren'i Farao ny fanatitra izay ho ataoko. Fa Farao nanana eritreritra hi, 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 hi-contrôler an'izany rehetra rehetra izany. Amin'izao fotoana izao izao ny zavatra mitranga. Misy ianao izao mpitarika fivavahana, dia ohatry ny tsy dia nahomby na ombiomby ohatry ny olona vitsivitsy ohatr'izany. Miady ara-bola. Tsy ohatry ny tsy mety tahian'Andriamanitra. Tsy mety mandroso. Za nefa te hiteny aminao. Na inona na inona toerana misy anao amin'izao fotoana izao. Vao nampahery rahalahy zay aho hoe, za rahalahy hozy izy tena mba ampio kely ara-bola fa tena tena tsy araka le asan'Andriamanitra ny mpino ohatr'izao. Dia Andriamanitra hoa miteny antsika foana hoe ataovy izay azon'ny tanantsika atao, aza manao zavatra, za zao za hitanao io te hitory teny maneran-tany hatrany Canada hatrany Etazonia ka hatrany retraretra any fa rehefa mbola tsy ampy ny eo am-pelatanako io aloha nomen'Andriamanitra ahy dia nareo aloha no hitoriako izay azon'ny tanako atao ny ataoko fa tsika mila manaraka ny fanandratan'Andriamanitra tsika Fa tsy maintsy ho avy ny fotoana raha mifikitra amin'Andriamanitra ianao, tsy maintsy apetrak'Andriamanitra eo amin'ny toerana mendrika anao ianao. Fa ny olona dia izao, manana tsy manam-paharetana amin'izay ny olona. Dia hoy ny pasitera sasany hoe, ry anona ireny mandroso be ny fiangonana ohatr'izao fa ahoana ny hevitra? Tonga amin'izay misy olona mi-proposer partenariat, fiaraha-miasa. Fa za te hiteny aminao androany, nisy nanakana an'Andriamanitra tsy homba anao ve na amin'ny be na ny vitsy? Nisy ve? Tena miteny ve Andriamanitra hoe tsy ampy aho, aleo ianao asiako olona manampy anao? Rahalahy sy anabavy malala, mampiova ny toriteny hivoaka eo amin'ny vavako ve ny fiarahako amin'olona na tsy fiarahako amin'olona? Jaona mpanao batisa ve nila olona tsy maintsy niara-nitory teny taminy tany an'efitra vao henon'ny olona ny feony? Ny herin'Andriamanitra tao aminy, ny hosotr'Andriamanitra tao aminy dia nafahany nandeha. Valala sy tantely no fihinan'izany Jaona mpanao batisa izany. Fa ny olona natao izany batisa e! Ny olona tonga an'izany any an-danitra raha lasaina vavimbalala, firy? Fa tsy nila partenariat tamin'iza n'iza izy. Indraindray tsika misy miteny hoe zao an, tantara tena fantatro ny fisian'ity ary miala tsiny aho fa tsy maintsy avoakako fa fotoana famoahana ny marina izao. Tsy maintsy vonjena ny fanahin'ny olona. Fa akaiky Jesosy. Eo. Fiangonana anankiray an, efa manana foto-kevitra nijoroana nandritra ny taona maro. Jesosy an. Latsaka daholo ny rano. Tena mivavaka e. Anatiny ianao le mbola tena anaty fahasahiranana. Fa tonga ny fandrosoana, tonga ny fandrosoana. Manomboka misy manohana ara-bola, tsy ratsy ny fanohanana ara-bola. Saingy izao rahalahy sy anabavy malala, diniho ihany ny zavatra ataonao. Diniho ihany ny zavatra atao. Fantaro ihany ny olona iarahanao. Fa Andriamanitra tsy adala raha nampisaraka an'i Abrahama sy Lota. Nampisarahan'Andriamanitra satria tsy nitovy tanjona intsony. Nampisarahan'Andriamanitra satria tsy nitovy intsony ny tanjona. Ary hitany niharihary ny tanjon'i Lota sy ny tanjon'i Abrahama, fa rehefa nisaraka izy ireo, nojeren'i Lota izay tany tany mahavokatra rehetrarehetra, manamorona ny renirano. Anisan'izany, novidiny ny toerana nisy an'i Sodoma sy Gomora, satria Tany mahavokatra ireny. Fa i Abrahama tsy nifidy, fa Andriamanitra niandry an'Andriamanitra. Ary Andriamanitra niteny taminy rehefa lasan'i Lota daholo ny ohatran'ny hoe Lota zany tonga dia olona fetsifetsy be. Andao hisaraka tsika amin'ny rahalahy. Mifidiana ianao hozy izy i Abrahama toerana izay andehananao, fa any amin'izay tsy andehananao no andehanako kosa. Hozy izy Lota, zay e! Ry anà an! Ry anà an! Ry mahavokatra, ry amoron-drano an! Ry tany lemaka, anà ireny! Teo i Abrahama nihanjahanja, Inona intsony ny anà, fa izao za miandry anao Andriamanitra. Nentin'Andriamanitra niakatra teo ambony havoana i Abrahama. Tahaka ny nataon'ny devoly tamin'i Jesosy hoe, Jerenao ireo ry hitanao ireo raha mikohaka eo amiko ianao. Fa izao no tenenin'Andriamanitra. Andriamanitra tsy niteny intsony raha mikohaka amiko. Fantany fa mikohaka eo aminy Abrahama. Fa izao no teneniny, Atopazo ny masonao, fa omeko anao ireo rehetra rehetra ireo. Za te hiteny aminao androany. Tsy voatery baikoin'olona zany ianao hoe zao toriana, reto ny atao de ho de ampiako ara-bola ianao. Tsy miankina amin'izany ny fitahian'Andriamanitra anao. Za raha lasa anabavy malala teneniko anao. Fa na tsy hiova amin'izao aza ny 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 inona izy ity ny harenako. Ny fiainako, ny fari-piainako, mandrakizay mandrakizay, na mbola hiharatsy noho izao aza. Ny zavatra toriko anao androany mbola hitady zavatra torina aminao indray rahampitso. Ary izay feon'Andriamanitra no toriko aminao fa tsy izay zavatra asain'ny olona hoe omeko vola ianao, tohanako ny ara ny fiangonanao, inona avy no ilainao hitarina ny fiangonana, fitarina tomobile ianao, fitarina akanjo tsara tarehy be mihitsy ianao, marain-tsy hariva miditra impiry ny fiangonanao fa miova akanjo foana ianareo, nareo mifady. Tsy ratsy izany, za koa tia manao akanjo tsara rahalahy, tiako koa izany, hanome voninahitra an'Andriamanitra, fa tato ato lasa ohatry ny lasa tena ohatry ny tena lasa voadona mihitsy ny saiko, dia izao hitanao izao, maninona ahy izao? Maninona ahy izao mitory teny aminao? Hoy izy ilay olona anankiray izay hoe, mivavaka angaha ndry? Ie, mivavaka aho, za akia tsy afaka, fa hono akia, inona ny akanjo naovan'i pasitera? Ry havana malala ô! Rahalahy vavy malala ô! Ny akanjon'ny pasitera ve no tianao fantatra? Fa tsy hoe inona ny hafatr'Andriamanitra ho antsika androany? Amin'izao fotoana izao dia alefa amin'ny devoly ny karazana zana-tsipìka rehetrarehetra. Averiko aminao ihany an! Sao dia heverinao hoe olona tena mitorina mihitsy aho na hoe olona tena le olona mikatona. Aty a Frantsa mipetraka. Raha akanjo an, feno mpivarotra akanjo aty aminay. Tsy olana izany. Mahafinaritra izany. Fa ny olako dia izao, manomboka lasa mivoana, manomboka lasa tsy miodina zavatra hafa izany. Ny fitoriana filazantsara amin'izao fotoana izao. Ohatry ny lasa hitanareo, misy démonstration ohatry ny hein, ohatry ny tsy fantatry izany intsony fa ohatry ny misy zavatra ohatry ny ha, hafahafa. Firifiry mitory an'izany rà an'i Jesosy izany amin'izao fotoana izao? Firifiry mampiomana ny olona ho any an-danitra amin'izao fotoana izao fa tsy mametraka ny olona hifikitra eto amin'ity tany ity ve ny betsaka amin'izao fotoana izao? Ndao entina am-bavaka ny fandraharahanao. Tongava daholo daholo izay olona mpanao business rehetra ho tahian'Andriamanitra rehetra. Tsy ratsy izany fa ny olona ho tonga ao dia ho tonga ao satria te handeha ny business-ny. Fa lasa tsy mieritreritra intsony ny olona hoe ary iny izy. Tsy mampaninona ny devoly a, ny mi-sacrifier an'ireo rehetra rehetra ireo. Ho antsika rehetra rehetra, ho an'ny olona rehetra rehetra. Fa satria fantany fa raha tafajanona eto ireo olona ireo, ireo ny zavatra tsara farany afaka hitany. Fa za raha lasa navavimalahy teneniko anao, izay hitan'ny masoko hatramin'izay, niainako, niaina zavatra tsara niaina zavatra ratsy. Hitako ny nahantra, hitako ny nanan-karena. Hitako ny narary, hitako ny salama. Fa ny zavatra fantatro, misy zavatra tsy mbola hitako mandrakizay ho hitako. Tsara be mihitsy, tsisy idiran'izao zavatra rehetrarehetra izao. Za te teny aminao androany a. Raha sanatria, sanatria, sanatria misy hamena an'ity tenin'Andriamanitra ity, olona nanao fanarahana tamin'ny devoly. Toy izany hoe za tsy niresaka tamin'ny devoly. Fantaro ny hazo. Fantaro ny voany dia fantatrao ny hazo. Dia miverena ianao pasitera. Mi-se baser amin'ny tenin'Andriamanitra ity. Raha nisy zavatra nijoroanao taloha, ndana miverina amin'izany. Fa aza mieritreritra ny hoe diso lalana tamin'ireny. Fa za aloha lasa nabavy-malala, manao voyage mandeha mandroso aho io. Ny kely hitako androany, ampitomboiko izany rahampitso. Dia hidirako lalina izany rafakapitso. Dia matoa nidirako androany nitarihan'ny Fanahy Masina rahateo aho, dia fantatro fa zavatra mety. Misy fahamarinana fantatro androany Ray, hitady ny faharoa aho. Misy faharoa fantatro, hitady ny fahatelo aho, ary tsy hijanona aho. Na iza hiaraka amiko, na iza hiaraka amiko, na iza tsy hiaraka amiko. Mankany an-danitra rahateo. Tsy olona rehetra, tsy, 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 tsy fikambanana no mankany. Tsy fiangonana no mankany, fa isam-batan'olona no ho any an-danitra any. Ka tsy ny vitesse-n'ny pasiterako no tsy maintsy ho vitesiko raha hitady an'Andriamanitra aho. Tsy ny foto-pisainan'ny pasiterako no tsy maintsy ho foto-pisainako raha hitady an'Andriamanitra aho, fa manana ny fifandraisako manokana amin'Andriamanitra aho sy ny fahafantarako inona no raketin'ny Tenin'Andriamanitra. Tia anao Jesosy. Za androany tena te hiteny aminao ianao hoe iza koa ary ty? Tsy iza tsy iza arako. Stefana tsy iza tsy iza rahalahy sy anabavy malala. Fa Stefana nitory ampahibemaso ny zavatra tsy mety nataon'ny olona. Nitoraham-bato Stefana. Afaka torahanao vato androany. Tsy mampaninona anah zany. Hozy angamba ianao hoe olona te halaza ity dia tia anao aho ny tena marina. Za te hitarika antsika rehetra rehetra androany. Ndao tsika ho any an-danitra. Tsy mampaninona mahita anao. Ndana rovito ny contrat anareo sy ny devoly raha zay raha nanao an'izany ianao. Andana rovito ny contrat anao sy satana. Na akolaka izany na mivantana. Ozona za tsy nifanaraka tamin'ny devoly izany ka. Fa za zao no miteny anao fa efa be dia be amin'izao fotoana izao ny olona misoratra ho pasitera maka pouvoir any amin'ny devoly. Entina handresen-dahatra ny olona. Dia lasa misy zavatra azo ekena be dia be any am-piangonana. Fa ohatry ny tahin'Andriamanitra be izany ny pasitera. Nefa misy zavatra tsy tokony ekena fa ekena amin'izao fotoana izao. Andron'ny fahasoavana izao izy ny olona. Ny tena marina izao ny andro farany. Izao ny andro tena fandravan'Andriamanitra ny anazy sy ny tsy anazy. Aza miteny izany ianao efa mivahana inona no mivahana? Tonga Jesosy hanatanteraka. Fotoana fanatanterahan'Andriamanitra amin'ny teniny izao. Aoka ny maso tahian'ny masina izay manao manina mbola anao marina ihany. Fa tia anao Jesosy. Tia anao Jesosy rahalahy. Tia anao Jesosy ranabavy a. Andao tsika ho any an-danitra e. Andao tsika ho any an-danitra. Mety ho izy ianao hiverina zéro ve zany a? Ataoko ahoana daholo reto harenako reto. Tsy maninona miverina zéro ianao. Fa ho any an-danitra tsika e. Aleo mahantra indrindra eto amin'ity tany ity raha lasa Vavy-malala a! Fa eto nge 70 na 80 e! Fa ny any amin'ny miandry anao mandrakizay. Sa tianao mandritra ny 20 taona sisa nge ianao ny hiaina amin'ireo harena sy voninahitra ireo e? Fa ny mandrakizay anao izany nge ka mandrakizay e! Fahazarako ny tsy mba mampitahotra ny olona an'izany helo izany. Misy ny helo, misy ny paradisa. Fa za te hiteny aminao a, za tsy hiresaka anao amin'izany helo izany androany. Fa za te hiteny aminao androany. Raha tsy nanaiky Jesosy hoe omeko anao ny fanapahana izao tontolo izao, za te hiteny aminao, tsy ni-interesser an'i Jesosy izany satria fantany miandry azy any ambony any. Andao tsika ho any an-danitra e. Andao tsika ho any an-danitra rahalahy sy anabavy malala. Andao tsika hanompo an'Andriamanitra amin'ny fahamarinana. Andao tsika tena hihazakazaka amin'ny fahamasinana rahalahy sy anabavy malala. Fa andro farany izao. Tena andro farany izao. Tia anao Jesosy. Manao ny hevitra rehetra ny devoly amin'izao fotoana izao mandrovitsihy, misintona ny olona rehetra izay azony sintomina. Fa Andriamanitra koa manao ny hevitra rehetra amin'izao fotoana izao mba hisintomana anao. Mety ady ny eo anoloanao, fisintoman'Andriamanitra anao io raha tsy hiantso an'Andriamanitra ianao. Ndao tsika ho any an-danitra. Hoy Jesosy hoe, aza mifaly raha manaiky anareo ny demonia, fa mifalia fa voasoratra any an-danitra ny anaranareo. Izany hoe ambiny fotsiny izany izany demonia manaiky anao izany. Fa zao, ianao le ho any an-danitra tena zava-dehibe. Hoy Jesosy ary tamin'izany andro izany dia ravoravo tamin'ny Fanahy Masina. Tamin'ny Fanahy Masina Jesosy ka nanao hoe, midera anao aho Raiko ô, Tompon'ny lanitra sy ny tany, fa efa nafeninao tamin'ny hendry sy ny manan-tsaina izany ka nasehonao zaza madinika. Eny Raiko, fa izany no sitrakao. Eny e. Hoy izy ianao hoe zavatra mbola tsy nisy nitory izany. Ary zavatra tsy fitory izany torianao izany rahalahy Rato. Fa tena zaza madinika ny tenako an. Fa za kosa anefa raha misy zavatra fantatro. Endriky ny fitiavana ny olona anankiray, tsy ny fiandrasana ny olona latsaka. Dia izay vao vonjena. Fa ny fiarovana ny olona iny tsy ho latsaka. Za androany te hiteny amintsika manao hoe, vola zany e. Azon'ny devoly omena anao zany. Vehivavy tsara tarehy azon'ny devoly omena anao. Tsa, tomobila tsara tarehy azon'ny devoly omena anao zany. Satria fantany fa na fois mille amin'ireny aza, na avy arivo heny amin'ireny ary tsisy mitovy amin'ilay zavatra tsara be miandry anao any an-danitra. Ary tian'ny devoly hi-rater an'izany tsika rehetra rehetra. Fa aza manaiky ianao androany. Andao tsika hihazakazaka. Andao tsika tsy hifikitra eto amin'ity tany ity. Fa ity tany ity dia tany ho levona. Andao tsika tena hifikitra eto amin'ity tany, tsy hifikitra eto amin'ity tany ity, fa andao tsika hibanjina. Zay no zavatra eny ambony. Tsy maninona ianao na tsisy miteny momba anao aza eto amin'ity tany ity e. Tsy maninona ianao pasitera na tsy misy mi-remarquer anao zany ary eny ananonanona rehetra eny a. Tsy problème zany. Fa Andriamanitra mi-remarquer anao amin'ny toerana rehetra izay alehanao. Hitan'Andriamanitra, rahalahy sy anabavy malala, hitan'i Jesosy e, ny ezaka izay ataonao io e. Tsy maninona ianao na tsy miseho télé, tsy miseho gazety, tsy maninona izany. Fa ao an-danitra ao hitan'ny anjely rehetra, hifalian'ny anjely miaraka amin'Andriamanitra ny zavatra izay vitanao. Fa antaontsika hihazakazaka ho any an-danitra. Antaontsika hihazakazaka ho any an-danitra. Fa efa fotoana farany izy. Kely sisa ny hazakazaka. Aza reraka. Aza kivy. Andao hihazakazaka. Andao hibanjina ny lanitra. Na dia tsy fantatsika aza ny any dia fantaro fa tsara lavitra noho ny eto. Dia andaontsika ho any an-danitra. Voninahitra an'Andriamanitra. Matoky aho fa tamin'ity androany ity dia mety nafenin'Andriamanitra tamin'ny endry sy manan-tsaina izany fa metezanao ho zaza madinika hanehoan'Andriamanitra an'izany androany hoe aza faly ianao an fa manaiky anao ny demonia. Fa ny tokony hifaliantsika androany dia izao, tsika ho any an-danitra. Voasoratra any an-danitra ny anarako. Voasoratra any an-danitra ny anaranao. Aza avelanao an, hisy hahafafa an'izany. Ndao tsitsika hira anankiray mifanaraka amin'izany. Mampahery anao aho androany. Mampahery anao amin'ity androany ity. Andao tsika tena hoe hanantona an'Andriamanitra. Andao tsika tena hanantona an'Andriamanitra amin'izao herintsika izao. Aux in mode. Hanantona an'Andriamanitra tsika amin'izao. F amin'izao zavatra Bluetooth mode. iainantsika izao. Andao tsika amin'izao fotoana izao rahalahy sy anabavy malala Bluetooth hivavaka. connected. Hivavaka tsika amin'izao fotoana izao. Dia teneno androany hoe Jesosy a, ataovy misaina ny zavatra any ambony aho. N'inona zavatra lalovanao averiko ny teniko tany am-boalohany. Mijaly ianao amin'izao fotoana izao, mandalo io. Miadana ianao amin'izao fotoana izao. Mandalo io, fa miandry antsika ny mandrakizay karazany anankiroa. Ary io dia mandrakizay, mandrakizay, mandrakizay. Androany te teny aminao androany. Andao tsika hifidy no any an-danitra. Andao tsika hifidy no any an-danitra fa tena tsara any. Mahafinaritra any. Mandrakizay ny fahafinaretana any. Tsisy ady tsony any. Tsisy famatorana tsony any. Tsisy niniana tsony any. Ndao tsika tena hanao an'izany izany amin'izao fotoana izao an. Ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Amen. Ianao raha nifidy ahy. Dia tonga dia niova ny fiainako. Ny lasako taloha Jesosy ah. Lasako taloha dia nafoiko avokoa. Ny rasonao Jesosy ô. Ny rasonao Jesosy ô. No efa nanadiovana. No efa nanadiovana. Olom-baovao aho Jesosy ah. Olom-baovao aho satria efa lasa ireo taloha. Ianao raha nifidy anao Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Dia hanova ny fiainanao Izy raha manaiky anao. Alléluia. Lasako taloha dia nafoiko avokoa. Ny rasonao Jesosy ô. Ny rasonao Jesosy. No efa nanadiovana. Amen. No efa nanadiovana. Olom-baovao aho androany. Olom-baovao aho Jesosy ah. Alléluia. Efa lasa ny zavatra taloha. Efa lasa ireo taloha. Alléluia. Tsika rehetra hiary hira. Izay ahy rehetra Tompo. Anao tsy misy fetra. Ny foko manontolo e! Ny foko manontolo Tompo afoiko anao daholo. Izay rehetra momba ahy Jesosy ah. Izay rehetra momba ahy atolotro anao e. Tsisy hampisaraka antsika Tompo. Oh tsy misy e. Aleloia. Izay ahy rehetra. Anao tsy misy fetra Tompo a. Teneno mihitsy androany ny foko manontolo Jesosy a. Afoiko anao daholo. Aza misy anomezana ny devoly reny na dia kely aza. Fa tolory an'i Jesosy. Ambongadiny amen Jesosy. Izay rehetra momba. Izay rehetra momba ahy atolotro anao e. Aleloia. Tsisy hampisaraka antsika. Tsisy hampisaraka antsika na fahantrana, na fananan-karena, na fahasalamana na aretina, na ady, na vahaolana. Jesosy a, na fiainana milamina na fiainana mikorontana, tsisy hasaraka anay aminao. Satria tsy izany no mamaritra ny fiainanay, fa izay ho any an-danitra izay n'inon'inona lalovanay. Amen. Jesosy a. Ianao raha nifidy ahy, dia Niova ny fiainako. lasako taloha Jesosy a. Lode nafoiko avokoa ny rasonao Jesosy ô. Ny rasonao Jesosy Jesosy no efa nanadiovana. Aleloia. Olom-baovao aho satria efa lasa ireo taloha. Ianao raha nifidy ahy. Dia niova ny fiainako tamin'ny fotoana nifidiananao ahy. Niova ny fiainako Jesosy ô. Ireo lasako taloha dia atolotro avokoa. Amen. Fanahy Masinao Tompo no efa nanadiovana ahy. Olom-baovao aho satria Efa lasa ireo taloha. Tsika rehetra hiara-hira. Izay rehetra Tompo hanao tsy misy fetra. Ny foko manontolo Tompo ô. Ny foko manontolo. Afoiko anao daholo amen. Afoiko anao daholo. Izay rehetra momba ahy Jesosy ah. Ny manodidina ahy rehetra Jesosy ah. Atolotro anao e. Tsisy hampisaraka antsika Tompo ah. Tsisy hampiaminao Jesosy ô, ô tsy misy e. Izay ahy rehetra Tompo ô, anao tsy misy fetra. Ny foko manontolo Tompo ô, afoiko anao daholo. Izay rehetra momba ahy Jesosy ah. Atolotro anao, amen. Ny volako, ny harenako, ny tenako, ny tanjako, ny heriko, ny fahatanorako ho anao Jesosy ah. Aleloia. Aleloia. Azonao atao tolom-bavaka ve izany hira izany amin'izao fotoana izao? Aleontsika hivavaka amin'izao fotoana izao an. Hamaranantsika ny toriteny androany dia teneno hoe Tompo ah, ny amiko rehetra Jesosy ah, atolotro anao. Ny amiko rehetra Jesosy ah, omeko anao, anjakao. Aleloia. Izay rehetra momba ahy atolotro anao e. Tsisy hampisaramina Jesosy Oh, tsy misy Jesosy ah. Oh, tsy misy. Tsisy hampisaraka anah aminao. Sahia miteny ianao amin'izao fotoana izao Jesosy ah. Tsisy hampisaraka aminao. Atolotro anao e. Tsisy hampiaramina Jesosy oh. Oh, tsy misy e. Alléluia. Amen. Vavaka-tsika amin'izao fotoana izao, mino aho fa any an-tokantrano any an. Na nareo izay manaraka eto amin'ny Facebook en direct, na nareo izay manaraka amin'ny alalan'ny téléphone, na nareo izay manatrika eto amin'ity toerana ity an, dia samy hiteny tsika androany hoe Tompo an, tsy misy ataoko mahasaraka anah aminao. Tsy misy ataoko mahasaraka anah aminao. N'inon'inona zavatra ho proposer-n'ny devoly ahy ka hanasorako, hanariako anao Jesosy ah, tsy misy izany. Raha misy olona eto androany ah, nandeha tamin'ny lalana tsy tokony nalehany, tany anatina fahotana, tany anatina faharatsiana, fotoana hiverenanao izao. Mbola tsy tara ianao, fa fotoana tokony hiverenanao izao. Finamina Tompo raha ny ady izay atrehako. Tsisy izay tsy hitanao. Tsisy izay tsy hitanao koa. Hitan'Andriamanitra ny lalana hatramin'ny pacte nataonao tany amin'ny takona tamin'ny devoly. Hitan'Andriamanitra ireny. Fa raha hiverina ianao androany dia mba hiverina aminao koa Andriamanitra. Manosakotoko ilay farihy-pahotana. Fotoana fanoratena izao hamaranantsika ny fotoana. Ka ity aho Jehovah fa hiverina aminao. Ity ny foko e! Foko Jesosy ô, hitoery sy hanjaka. N'aiza n'aiza Tompo anirahanao ahy. Ianareo mpitory teny vao hanomboka hitory teny ireo, teneno hoe Tompo n'aiza n'aiza anirahanao ahy vonona. Aleloia. Amin'izao heriko izao, tsy mila afa-tsy ny herinao aho Jesosy ah, fa hampahomby ahy Ianao. Amen. Fa ny manompo anao ny ahitana ny mahasoa, manompo an'Andriamanitra ny mahafaly, manompo an'ny devoly mampahory rahalahy sy rahavavy malala. Mody omeny vola ianao fa fatorany amin'ny aretina. Oh, mody tsy taniny amin'ny aretina ianao fa fatorany amin'ny fahantrana. Izany ny amin'ny devoly fa miaraka amin'Andriamanitra. Manompo an'Andriamanitra ahitana ny mahasoa, ahitana fiadanam-po, ahitana fahasoavana, ahitana fifaliana. Aleloia! Ka ity aho Jehovah ô. fa hiverina aminao. Ity ny foko e, foko Jesosy ô, hitoery sy hanjaka. N'aiza n'aiza Tompo anirahanao ahy. Aleloia. O ô, anirahinao ahy. Tena vonona Tompo ah. Fa tena vonona ny hanompo, tena mety tsy manahy. Aleloia. Zara na tsy anabavy-malala. Hiantso anao manokana androany. Antso avo ny ataoko anao androany. Mila anao Jesosy. Mila anao Andriamanitra. Te hitahy ny fiainanao Andriamanitra. Te hanova ny lalanao Andriamanitra. Sitrak'Andriamanitra ny hiverenanao androany. Na efa lasa lavitra be aza ianao, sitrak'Andriamanitra ny hamela ny fahotanao. Raha mibebaka marina tokoa ianao amin'ity androany ity. Raiso Ray malala ô ity zanakao. Fa fony efa hiverina ao am-bala ny ondry izay naniry, izay ondry naniry rehetra rehetra, izay tafala tamin'Andriamanitra rehetra, fotoana hiverenanao izao. Teneno hoe, Tia Tompo aho. Tia Jehovah ô fa hiverina aminao. Ity ny foko Jesosy ô, hitoery sy hanjaka. N'aiza n'aiza Tompo andrana ho ahy. Vonona Jesosy ô, anilaina ho ahy. Fa tena vonona ny hanompo, tena mino sy manahy. Ka ity aho Jehovah ô, fa hiverina aminao. Ity ny foko Jesosy ô, hitoery sy hanjakao. Ka n'aiza n'aiza Tompo ô, anirahinao ahy. Fa tena vonona ny hanompo, tena misy tsy manahy. Tena vonona ny hanompo, tena misy tsy manahy. Tena vonona ny hanompo, tena misy tsy manahy. Androany zany misy hafatra mialoha anaovantsika an'ity hira farany ity hamaranantsika ny fotoana tanteraka androany an. Dia za te hiteny aminao androany an, fa raha misy amintsika eto niaina an'izany tenin'Andriamanitra izany, ka olona nanao pacte tamin'ny devoly, nanao fifanarahana tany ambadimbadika tany, mety misy olona mihitsy eto mino an'izao tenin'Andriamanitra izao nanao sorona, na ny zanany izany, na ny havany akaiky izany, nanao sorona mba hahazahoany harena tamin'ny devoly. Za androany te hanampy anao manokana. Amin'ny anaran'i Jesosy, mandefasa ianao MP amiko. Fa hifadiantsika hanina io. Rovidintsika izany contrat izany fa mbola afaky ny ho any an-danitra ianao. Mbola ho afaky ny ho any an-danitra ianao. Vonona hifanampy aminao izay amin'ity androany ity. Manomboka amin'ity androany ity. Miresaha aminay. Andao tsika hifanampy. Vonona hifampivavaka aminao izay. Rovidintsika izany contrat nataonao tamin'ny devoly izany. Ka nanakana ny lalanao tsy ho any an-danitra. Fa mbola afaka hiova ny fiainanao. Ny ataontsika ity ity a, hamarainantsika ny fotoana androany a. Hiara-hira isika androany hoe, Hiverina aminao aho Tompo. Na ny olona nanao pacte tamin'ny devoly na ny olona nangatsiatsiaka fotsiny. Andao hiverina amin'Andriamanitra daholo tsika fa fotoana izao. Hiverina aminao aho ry Raiko. Hiara-hira aminay re ianao any an-trano any hoe, Hiverina aminao aho Raiko a. Ray tsotra. Fotoana fiverenana izao. Fotoana tsara indrindra tokony hiverenanao izany. Aleloia. Matoky ny fo sy ny saiko. Matoky ny fo sy ny saiko. Fa tsy mba ho lavinao. Tsy handahanao Andriamanitra raha hiverina amin'ny fonao rehetra ianao androany. Dia ho raisiny indray ianao. Indro atolotro ho anao tokoa Jesosy ah. Izany tenako Jesosy ô. Miaraka amin'ny alotoko. Takambilo sy fihino aho Jesosy ah. Sy fihino amin'ny sandrinao. Tamin'ny alina mety lo, mety lo daholo ange ireo zavatra eto amin'ity tany ity e. Fa mpanjiro ilay tsy mety lo, any amin'ilay tsy misy kalalao. Any saintsaino ny zavatra any ambony. Ka manenina mafy tokoa. Raha manenina ianao dia tsotra e! Fihetsiky ny olona manenina atao. Ndao hiverina amin'Andriamanitra. Aleloia. Zao ry raiko ny ato an-tsaiko. Aleloia. Zao ry raiko ny ato an-tsaiko. Boray amin'Andriamanitra androany. Borahiko amin. Mba valiry raha misy azonao atao. Raha mba misy Azonao mba sasao ny ranao. Ran'i Jesosy irery ihany, ran'i Jesosy irery ihany ny hampanadio anao androany. Mbola afaka manao départ vaovao ianao rahalahy. Mbola afaka manao départ vaovao ianao ranabavy a. Fa rehefa vitanao izany dia afaka miteny ianao. Hatramin'izao mino aho fa naverina. Hiara hitoetra. Hiara hitoetra. Afaka hiara hitoetra amin'Andriamanitra mandrakizay ianao. Aleloia. Sahia miteny ianao androany miaraka amin'ny fanapahan-kevitra. Sambatra! Tretrika ahy Jesosy ah! Satria fantatro fa nahamindranao fo. Raha manaiky ianao androany, fanapahan-kevitra fotsiny dia hamela anao Andriamanitra androany. Efa nami. Mba tianao ve ny afaka hira ohatranay manao hoe hatramin'izao, aleloia, dia fantatro efa namela ahy ianao. Hatramin'izao, mino aho fa navelana. Hiara hitoetra aminao mandrakizay e! Aleloia! Hiara hitoetra mandrakizay amin'Andriamanitsika. Ndao hiverintsika ao amin'ny Tompo. Ao amin'Andriamanitra misy ny fiainana mandrakizay. Tsetsetrao satria fantatro fa efa namindranao fo. Aleloia. Fa efa namindranao fo. Tapitra ny toriteny an. Tapitra koa ny fotoanantsika teto androany an. Fa mialohan'ny hisarahantsika eto dia te hivavaka manokana ho anao aho, any an-tokantrano izay nihaino an'ity fandaharana ity. Hivavaka manokana ho anao aho amin'ity androany ity, mba hahatonga anao izany toriteny izany sambatra mitsatoka any am-ponao. Misy olona eto tena tian'Andriamanitra hovangiana manokana. Misy olona tena lasa lavitra ny fanjakan'Andriamanitra eto, fa nefa mbola tian'Andriamanitra hialana nenina izany olona izany. Dia vavakitsika amin'izao fotoana izao. Jesosy an, misaotra betsaka Tompo. Misaotra anao izay Jesosy amin'ity androany ity. Misaotra anao Jesosy amin'ny fotoana teto androany. Misaotra ny amin'izany teninao izany, fa ny teninao tokoa Jesosy an, dia tena sabatra. Mino aho androany fa sabatra nitsantoka izany androany tanatin'ny fon'ny olona tsirairay avy. Androany Jesosy tahaka ny fery anankiray izay efa namorona ana, fa notsatohana ny teninao sasaka hivoaka izany nana izany. Izany nana manam-poizina ny olona izany, ka tsy afahan'ny olona mahita an'izany fiainana mandrakizay izany. Jesosy ô, afaka manokana amin'ny anaranao Jesosy ny vavahako manokana ho an'ny rahalahy sy anabavy rehetra izay lasa lavitra ny fanjakanao ka nanao pacte tamin'ny devoly, nanao fifanarahana miafina amin'ny devoly sy ny satana ka nampanantenain'ny devoly fiainana mahafinaritra, nampanantenain'ny devoly vola sy harena, nampanantenain'ny devoly an'izao fanapahana sy fa sy fahefana rehetra eto amin'ity izao tontolo izao ho levona ity. Jesosy a, mivavaka manokana aho amin'izao androany izao. Mety misy olona mety tsy voatery hahita an'izany amin'ity direct ity. Fa hita an'ity vidéo ity kosa, hamakivaky Jesosy hamakivaky tokantrano maro izao toriteny izao. Hamakivaky Jesosy a! Ranomasina, hamakivaky habakabaka. Oh, hitety isaky ny any amin'ny birao rehetra rehetra any. Fa misy olona ambony, misy olona mpanao politika, misy olona manana fanapahana, misy olona tena hoe manana andraikitra lehibe ao amin'ny firenena. Ho vanginao amin'ny alalan'izao teny izao. Misy olona any ambadimbadika any Jesosy a! Vanginao amin'izao teninao izao, ka hanapa-kevitra hiainga eny amin'ny toerana misy azy izany olona izany, ka hiverina ao aminao. Ary amin'ny fifaliana, Jesosy ah, no ahafahanay mampalahelo an'izany olona izany. Fa na dia ho ahantra esorina eo aminy aza ny zavatra rehetra, fa omena azy kosa ny fiainana mandrakizay, dia hampahery an'izany olona izany Ianao. Matoky aho, Jesosy ah, fa hanosotra manokana izao vavaka izao Ianao. Izao vavaka ataoko izao dia hamakivaky any amin'ny olona izay tsy ampoizina, fa olona tsy ampoizina fa nefa tianao. Jesosy a! Rehefa tianao ange dia tianao mandrakizay. Misy olona mety lavo tao anatin'ny fitiavan-karena, lavo tao anatin'ny fitiavam-boninahitra, nefa olona efa nanolo-tena anao tany aloha tany. Jesosy a! Fantatro ny zavatra ho ataonao amin'ny olona mamerina ny maro amin'ny fahamarinana. Fa za androany mangataka aminao. Na tsy amin'izany aza Jesosy a, fa noho ranabaviko izay mba tiako hiaraka hifampitaona aminay eny amin'ny rahona lanitra rehefa ho avy ianao hiakatra eny. Efa Estera mpanompon'Andriamanitra tao anatina fahamarinana no niatrika kely tamin'izany ary misy aza efa tsy mivavaka intsony amin'izao vavaka izao fa natao an'ireo olona rehetra satria ianao manapoitra amin'ny olona fa mbola misy hevitra ho an'izay velona mbola misy fanantenana ho an'izay afaka mbola miverina ny olona ary ianao miteny fa raha miverina amiko ianareo dia hiverina aminareo aho Jesosy aho Asio ataovy takany andro maro izao teny toriteny izao. Toriteny miainga avy any amina olona tsy dia maninona, tsy dia makaiza, tsy manam-pahalalana. Zany olona Jesosy aho. Fa hosory izany teny, hosory ny toriteny nampitondrainao ahy teto androany. Hamakivaky fiainan'olona maro. Fa misy olona Jesosy ho averinao. Misy olona ho sintominao avy any an-danitra, dia ho averinao amin'ny fanjakanao, dia ho verenanao tezaina tahaka ny zanaka tianao, dia porofoy amin'izany olona tsy zaza fa zanakao, dia teneno izy fa fitiavana mandrakizay ny itiavanao azy, dia teneno aminy Andriamanitro fa indray mipi-maso ihany ny fahatezeranao fa mandrakizay ny famindram-ponao. Matoky aho Jesosy fa. ho tonga any amin'izay tokony hahatongavana izany vavaka sy izao toriteny izao. Satria fantatro fa famangianao izao tenin'Andriamanitra izao. Raha nahatezitra ny olona Jesosy izao toriteny izao, dia vangio ny olona mety tezitra izy androany. Fa Fanahy Masina hamangy azy, ka hahatonga saina sy hampiverina azy izao toriteny izao. Fa ny zavatra fantatro dia tsotra. Nanao ny asan'ilay Raiko aho androany. Nampita ny hafatra aho androany. Anao ny sisa Fanahy Masina. Tondraiza. Matoky aho Jesosy fa homba anay tsirairay avy eto foana ianao. Fa zay hihazakazaka foana koa. Zay olona nanolo-tena rehetra androany dia ho raisinao indray. Zay olona vonona mbola handroso dia omeo hery. Zay olona mbola vonona hihazakazaka dia atoseo Andriamanitro. Atoseo handroso bebe kokoa. Apokalypsy izao fa aoka ny masina he masina ary aoka ny marina he marina. Jesosy a! Tezao isan'andro amin'ny fahamarinanao sy ny fahamasinanao izay. Dia aza averinao mitodika eto amin'ity tany ity intsony fa hibanjina amin'izay ny lanitra fa efa fotoana fiandrandrana izao. Misaotra Jesosy a! Voninahitra dia ho anao irery ihany ary Ny Satana, izay mpitsaingoka ny voa nafafy, dia afatotra amin'ny ranao Jesosy. Tsy afaka hitsaingoka akory na dia voan'ny anankiray tamin'izany teny nafafy izany aza androany. Fa hahavita ny asany izany tenin'Andriamanitra izany. Misaotra Jesosy a. Aleloia. Amen. Mankasitraka. Raha alina nefa tsika mivavaka fiambenana, mila miditra ao anatin'ny groupe ianao a, mandefa MP amiko, isan'andro isan'andro tsika mifampahery eto foana, isaky ny amin'ny 9 ora alina manomboka androany amin'ny 9 ora alina raha tsika maneran-tany misaotra an'Andriamanitra tsika amin'ny tahaka izao a, mankasitraka tompoko a, amen.